Ni marina. Fandaran ni sampana fampalalam-baovao Radio Antsiva. Zero las atrona ni artarasinao avy. Ni marina. Tompondraikitra sy mpanatontosa Ismaela Razafinarivo sy Anick Rairmanana. Mankasitraka mankatelona tomboky lahy sy tomboky vavy mampiantrano. Ny namana Boma no eo amin'ny lafiny teknika ny avanareo. Ismaël Razafinarivo no eto amin'ny trano fitenenana. Finaritra tafaradalana amintsika rehetra ary asaina ianao hotody hatramin'ny farany. Tolorana ny araba omba ampirarintsoa ary ny isan'ny tokantrano. Salanitra tompoko lahy mbola tsara tompoko vavy. Ireo vaovao nisongadina tao anatin'izay roa andro tsy nihaona indray. Nambara tamin'ny fomba ofisialy omaly ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta ho amin'ity taona 2020 no makany ity. Notazonina eo amin'ny toerana ny Prime Minister Ntsay Christian miaraka amina ministra 24 misy tamin'ireo ministra teo aloha no nisaorana nisy vaovao nanatevina n'izany governemanta izany. Raha 50 tany ampiandohana 24 izy ankehitriny. De fa ny roso moa zany tamin'ny famindram-pahefana ny departementa maromaro ny antony dia napetraka ho hatramin'ny rampitso dia tokony ho vita daholo ny famindram-pahefana ho an'izay manatanteraka an'izany efa navitiny azy ny teo anivon'ny ministeran'ny rano tahaka an'izay ny teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana anisan'ny nivohitra ohatra ny hoe ny famerenana ny fitokisan'ny vahoaka ny fitsarana no ataon'ny ministra vaovao ny fitsarana Andriamaefarivo Johnny Richard izay nametraka an'izay famerenam-pitokisana ny fitsaran'izay ho antondrarahany rehefa avy nanao ny famindram-pahefana tamin'ny ministra teo aloha Jacques Randrenasolo. Rehefa voatendry moa ireo ministra ireo dia anisy zany ny toromarika samihafa tamin'ny alalan'ny filankevitry ny ministra voalohany izay notanterahina ny omaly alarobia 25 Janoary. Napetraka sy nampahafantarina an'ireo ministra vao nandray ny asany ny politika ankapobe ny fitondram-panjakana sy ny fomba fiasa eo anivon'ny governemanta izay namafisy ny filoham-pirenena ny tanjona napetraka tao anatin'ny IOM. Mila rispo vaovao sy fandaminana vaovao isika mba hisiny ny fahombiazana tsara kokoa ary hisiny ny fiantraikan'izany mivantana sy mivaingana any amin'ny vahoaka malagasy. Asan'ny fitondram-panjakana zany hoy ny filoham-pirenena tsaroa fa adidy lehibe no miandry antsika rehetra amin'ny fanavotana ny Madagasikara ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana izay filamatra mitondra ho amin'ny fandrosoana. Ilaina ny fifanomezan-tanana sy ny firaisan-kina ary ny fikatsahana ny fampandrosoana ny Madagasikara mba amiratra ka ilaina ny fifandrombona ny mpikambana rehetra ao anaty governemanta. Ny fifanarahampiara-miasa zay efa ny fametrahana
no hitsarana anareo mpikambana atao anatin'ny gouvernement ary isy foana ny tombanezaka atao amin'ireo ministra rehetra mpikambana ao anatin'ny gouvernement. Ny famerenana ny fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana tsy mitanila lavitry ny kolikoly, ny fampiakarana ny tahan'ny ankizy miditra an-tsekoly ary ampakatra ny tahampahalalan'ny ankizy mba tsy alandaharana izy ireo, fampiakarana ny tahampahalalan'ny mpampianatra FRAM, fanamafisana sy fandrindrana ny fampianarana arakasa sy ny filan'ny tsenanasy. Tokony atomboka avokoa ireo parage hidrolika rehetra. Tokony ho voazara ara-potoana ny karaman'ireo mpampianatra sy ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra. Mila ampakarina ny faripahaizan'ny mpianatra eny amin'ny oniversite. Mila atao ny fanamboarana sy fanatanteraina ireo oniversite manerana ny faritra araka ny efa napetraka. Mila arindra ny olana sy ny fiainan'ny mpampianatra sy mpianatra eny amin'ny oniversite. Matoa natao mitokana ny ministra lefitra misahana ny fanorenana tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana dia ilaina ny fanafanganana sy fandrandrana ny asa ho aingana kokoa ary mila vokatra mivaingana hoy ny teny napetraky ny filoha. Ilaina ny fandrandrana ny hôpitaly sy ny fandraisana an-tanana an'ireo marary mba homendrika ny toeram-pitsaboana andraisana ny marary ary ho aingana sy manara-penitra ny fandraisana an-tanana sy fikarakarana ireo marary ireo. Nametrapetraka ny dinidinika sy ny fandaranasa rehetra izay andrasana amin'ireo ministra rehetra ny filoham-pirenena sy ny prime minister. Mila apetraka sy amafisina ny fanaramaso ny sisitany manoloana ny fianaky ny valanaretina avy any Chine ary anamafy ny ministera ny fahasalamana sy ny ministera ny fitaterana manoloana an'izany. Atomboka ny famindram-pahefana ary hofaranana amin'ny zoma. Izay zany a no tatitra ny filan-kevitry ny ministra izay no tanteraina teny amin'ny lapa-ponjaka ny Iavoloha. Mbola atahorana zany ny fianaky ny valanaretina coronavirus. Tafakatra atrany amin'ny 70 ireo namoiny ainy hatramin'ny izao ary aingana be ny fitombon'ny vo raha ao anatin'ny 24 ramonja no resahana. Manolonan'izany indrindra dia nisy zany ny fandraisana ny fepetra ampitsahara na vonjomaika ny sidina Antananarivo Guangzhou Antananarivo manomboka ny 2 febroary avy zao hatramin'ny 2 martsa 2020 ho an'ny kompanie Air Madagascar. Fepetra noraisina moa zany mba hiarovana amin'izay mety ho fianaky ty aretina coronavirus aty Madagasikara mba hisoroana ny tsy hidiran'izany aty amin'ny firenentsika. Eo amin'ny vaovao mpifidianana zany dia rehefa nandeha ireny aty efitra no sokafa ny filohan'ny HCC Jean-Éric Rakotoarso ny aminy hoe tokony ofidiana avokoa ny mpitondra isandrafitra rehetra anisan'izany ny lehiben'ny faritra dia namaly ny teo anivon'ny SENI ny aminy hoe mbola tsy mazava ny fehezan-dalàna mamaritra ny fifidianana isanisany eto Madagasikara, anisan'izany a ny fifidianana lehiben'ny faritra. Governora moa zany no anarana napetraka ho an'izany lehiben'ny faritra izany amin'izao fotoana ka ratina hoy ny eo anivon'ny SENI ny irosoana amin'izany fifidianana izany dia tokony misy ny fandrafetana ny lalàna entina mandrindra an'izany fifidianan'izany. Tokony isikeo ny lalàna
izay anovana ny fomba vaovao entina manao ny lisim-pifidianana satria moa anisan'ny nivohitra tamin'ny dinidinika ny fanaovana rehefa natao ny atrikasa teo anivo ny soeniny hoe teraka olana foana ho an'ny eto Madagasikara ny makasika nyity lisim-pifidianana ity. Fa ho an'ny Prime Ministra Ntsay Christian izay nanao fitsidihana tany Antsoi dia nametraka fa atao maika ny fanarenana anyireny fotodrafitrasa samihafa izay voadona nohony ny andro ratsy nandalo teto Madagasikara anisan'izany a ary atao amena ny famerenana amin'nylohany anyireny lalana tapaka ireny nampanantena ny Prime Minister leben'ny gouvernement fa hosokafana amin'ny sabotsy ho avy izao ny lalam-pirenena fahaenina. Tao ariana ny fananganana moa ny gouvernement dia nametraka ny Prime Ministra fa ny fifehezana ny vidin'entana ilaina andavanandro no anisan'ny laharam-pamehany ny fitondrana ankehitriny mba hisoroana ny fanararotana amin'ny fampiakarana ny vidin'entana vokatry ny fandalovan'ny andro ratsy teto Madagasikara. Izakariva moa zany ho an'ny teto Analamanga dia mbola avy ny orana somary maharitraritra ny faharetany na dia manifinify aza ny firotsaky ny orana kanefa mbola manaitra sy manentana ihany ny tompony andraikitra indrindrindra ho anivy ny famantarana ny toetrandro ny amin'ny isoroana ny vohina tsy hitranga indrindrandrindra manoloana zay mety hoe fiakaran'ny rano sy ny karazany zany takan'izany koa ny tompony andraikitra isanisany a dia tokony manara-maso akaiky ny fandehanany zany firotsaky ny orany zany jerena no hoe inona no mety olana mety hitranga dia ahoana no mahanany zany teny miloha. Mbola ao anatiny izay raharaha fandaminana ny firenena tao ambadiky ny fananganana ny governementa ny eo anivy ny sesesimo talohany izay nitsangana ny governementa izay dia niantso ny amin'ny anoloana ny ministra teo aloha ary dia nosoloana vaovao zany ny ministra eo anivo ny fampianarana ambony milaza moa ny eo anivo ny CSS fa avy hatrany dia angataka fionana amin'ny ministra vaovao mba hoentina manafaingana ny famahana ny olana eny anivo ny oniversite amin'izao fotoana izao. Ankoatran'izany a dia jerentsika kely ny eo amin'ny lafiny ara-panatanjahantena misa anankiroa ireo atleta malagasy a amin'ny taranja tolona no hiatrika ny fidina ny tompon-daka ny Afrika izay hotanterahina ny Algeria amin'ny herinandro ambony tsy mbola ampy anefa ny hoentimanana eo anivon'ny federasiona ahafahana mandefa ny reto atleta malagasy reto mba hiaro ny voninahim-pirenena any Algeria. Mahatsiaro moa ny eo anivon'ny federasiona ho atao ankilam-baomitsy a ity taranja tolona ity raha hoarina amin'ny taranja sasany izay mahazo tombon-dany any anivon'ny ministeran'ny
fanatanjahantena ary dia miantso ny fitondram-panjakana hijery manokana nyireo atleta ireo arak'izay ny filohan'ny federation ny taranjatolona Andriamatoa Ravelson Mamitina. Andeha kely ho any amin'ny sehatra iraisam-pirenena isika satria vaovao tsy azo dinganina ity miseho eo anivon'ny vondrona eropeana ity, dia raikitra manomboka rampitso zany a ny fivoahan'ny anglisy, zany hoe Royaume-Uni na Angleterre ho sika na Grande Bretagne koa, dia miala eo anivon'ny vondrona eropeana anomboka ny rampitso raika amin'ny 30 janoary any amin'ny misasakalilany ny fialan'ny ry zareo anglisy ao amin'ny vondrona eropeana. Raha 28 ny mpikambana tany ampiandohana, dia 70 zany sisa tavela satria tsy ho isan'ny mpikambana eo anivo ny vondrona eropeana intsony ry zareo britaniky. Eo amin'ny 140 volana eo zany no anaovana ny tetezamita, zany hoe transition ivoahana tsikelikely, zany hoe ampiarana andreo fepetra samihafa, mety mbola misy keo ny fifandrisen-dahatra zay atao eo amin'izay mety ho endriky ny fifamatorana ara-barotra isan-karazany ao ambadika an'izany vaovao atao hoe anivelany zany, kanefa mandrafitra ny tontolo ara-geopolitika zay tsy azo iodovirana ny akony zany eo amin'ny tany hafa na ny firenen-kafa, dia izay no antony nanompiantsika aniny vaovao anankiray iny. Ireo no nasongadintsika tamin'ny vaovao avy amin'ireny moa no isintonana ny famakafakana hoentina amin'n'ity anio ity. Milohan'ny irosontsika amin'ny toyany a dia atolotra ary ity hira anankiray ity, atolotra ampitiavana alahoery tompoko lahy sy tompoko vavy. Mami lo teni
teo any mialy rakoto mamonjy no mirazay arapaitsika moa amin'ny lalan'izany hirana lefa teo izany satria dia mankalaza manamarika ny fahadimy amby roapolo taona ny rany i mialy rakoto mamonjy mankalaza ny fahadimy amby roapolo taona ny toriny ny filazantsara ankira ary dia maro ny etsika ara-pilazantsara amin'ny kanto zany zay ataony anamariana an'izany. Manomboka ny dindinika ary isika ny anomboantsika azy aloha dia ny fandaminana ny eto Antananarivo. Nanomboka omaly a dia nalamina indray zany a iny ila antsinanana iny zany hoe ny akadin-dramamy hatrany Mahazo mirotsaka antsehatra ny hatrany Ambohimangakely rotsaka antsehatra ny polisy ny zandary manao ny fandaminana ny endrika isehono moa zany dia ankoatrany hoe fanesorana ny mpivarotra amoron-dalana dia misy a ny fandrindrana ataon'ny ireo mpitandro ny filaminanareo ny amin'ny hoe alefa miakatra eny amin'ny moron-dalana na ny trotoara ny mpandeha an-tongotra dia atoro izy iampita eny amin'ny faritra tokony iampitana dia arindra araka an'izay ny fifamoivozana
ajanona ny fiara rehefa miampita ny olona, dia natsapa ny mpampiasa ny lalambe miazo ny toerana ambaratsika iny hoe nalalaka ny fifamoivoizana. Efa nitranga moa ny endrika fandaminana ohatran'izany a taty anoso be, efa nitranga zany taty Analakely taty sy ny karazany. Eo Anosy, eo am'zaridaina zao de mbola mandeha koa ny makasika an'izany. Zany hoe raha jerena ndray mpoka zany lay endrika le fandaminana sy lay ezaka ataony mpitandro ny filaminana, dia mahafinaritra ny mijery ny hoe malaladalaka ny arabe a, madiodio ny trotoara zay nisy mpivarotra tototra mihitsy tamin'ny fotoanandro, ary miditra tsikelikely amin'ny fampianarana sy fanabiazana olom-pirenena. Ary ty zany de any am'le hoe côté pratika mihitsy, zany hoe atory hoe tsy any mipita fa etsy, de miaraka mipita ny olona, de ajanona ny fiara rehefa mipita. Zany hoe manatanteraka an'izay ny polisy ny zandary. Io zany de any le tanjony hoe ny arabe de ho an'ny fiara, ny morondalana trotoara ho an'ny mpandeha an-tongotra. Raha ohatra raisina ny pozitif ao anatiny a de be dia be. Ankoatran'izany anefa misy ihany manembinembina ny tranga taloha, satria raha ny tena marina ane, zany hoe tokony velomina daholo zany reny trasage ny sorotsoritra eny ambony arabe a, tokony atsangana sy ajoro daholo indray ireny takelaby manondro mampianatra ny olona, satria raha ny tokony ho izy a any amin'ny taranjam-pampianarana, any amin'ny éducation civique any a, dia misy mihitsy fampianarana momba ny fifamoivozana any mpianatra hoe inona ny dikan'ny panneau. Raha ohatra ka misy boribory menamena manodidina azy, dia misy fiara aty amin'ny zotra makaty, dia misy vokovoko mena ao ampivoany. Inona ny dikany raha ohatra misy sarin'olona eo amin'le takelaby mifampitatana, dikany zany toerana fepitany io. Misy zavatra be dehibe ohatran'izany tokony ho fantatra, ary nanembinembina ny taloha iaho, satria nisy an'ireny atao hoe feu tricolore ireny amin'ny ny firenena na ny renivohitra tena moderna ane, dia efa manara-maso fotsiny ny infraction sisa, zany hoe ny fandikan-dalàna no ataony mpitandro ny filaminana ny amoromoron-dalana, satria de manaraka fotsiny jiro ianao. Raha maitsomaitso de inona ny dikany? Raha menamena no mirehitra de ahoana? Raha volomboasary no mirehitra de makaiza? Tokony averina zany reny loko manondro ny fifamoivoizana ireny, fa ho an'ny renivohitra zay fa lasa lavitra aza, de hatraminy hoe ny caméra de surveillance, zany hoe misy hitarafana ny endrika ilay fifamoivoizana sy ny karazana, hatra amin'ny hoe voaja ve ny hafanganam-pandeha tokony atao sy ny zay tokony ampiarina sy ny sisa. Dia zany rehetrarehetra zany zany mbola fanampiny andrasana ao anatin'izay fandamina ndray, saingy iny le côté positif resantsika iny. Mahafinaritra no mijery ny trotoara madiodio, mahafinaritra no mijery ny hoe malaladalaka ny arabe. Fa atreto aloha zany ny tratra de ny hoe ny arabe ho an'ny fiara, ny trotoara ho an'ny mpandeha tongotra, fa ny ngeza ao anatin'izany koa de hoe ny tsena ho an'ny mpivarotra. Fa ny olana zany de zao, rehefa nesorona ny akadin-dramamy mahazo hatrany Ambohimangaikely, de sahirana ny mpivarotra amoron-dalana, satria hoe aiza zany izy no hivarotra, satria tsy misy tsena natokana ho an'ireo nesorona teny amoron-dalana, ka hoe mialinareo de miditra ato amin'ny toerana ohatrohatran'izao. Saika izay matetika no olana mitoetra
io mondra ndray saika ototranzany foana manahirana eto amintsika hoe rehefa misy olombaventy manakaja ototranzany tonga eto Madagasikara dia rofo na fenina any ambadika any aloha ny patory amoron-dalana sy ambany tonela sy ny karazany. Fa nefa tsy mitsita hoe aiza mba misy toerana ve afaka manao accueil an'ireny olo ireny a miaraka amin'izay mety lamina sy paika any ambadika any. De tahaka an'izany ko ty le mpivarotra be deaibe aman'arivorivony ny sorona ny maro amin'izy ireny dia mitaraina memena satria le andavanandrom-piainany mihitsy no andrasana amin'iny varotra ataony iny amelomany ny ankonana. Be deaibe zany karazan'olona ny aminao hoe nohanina androany tadiavina androany mba tsy ilazantsika hoe le hohanina androany a efa rampitso no nitadiavana azy ary maro no bokatrosa no lay olana ara sosialy. Raha ny tena tokony ho izy zany ary zany anisany mampimenimenina ny mpivarotra, andao zany ataontsika hoe voavalo ny olonany mpitondra fiarakodia, voavany olonany mpandehan-tongotra, fa tokony hitadiavana paika matotra sy entitra kosa ny famahana ny olona ireny mpivarotra amoron-dalana ireny. Nampimemena ny olona ohatra de hoe tokony mba nomanina farafaratsa mba nyray na ny roana telo andro meloa hoe hoe sorineto nareo a de alefary ohatra zany, na koa rehefa tsy maintsy ny sorona tamin'ny fomba entitra sy maika dia napetraka ny fepetra fanampiny, io le atao hoe mesure d'accompagnement. Miala eto nareo a de lasa aloha nareo makery vonjy maiky satria arak'izay ambarako zay dia miantoka manaina ny fitadiavam-bola ataony lay mpivarotra satria irahantsika mahitany e, fa atreto aloha de mbola mavesatra le atao hoe olana ara-tsosialy ka sosialy. Efa nambaratsika tany alohalohabe tany zany anisan'ny amantarana ny endriky ny fahantrany ny firenena anankiray ny fisin'ny mpivarotra be loatra ao amin'ilay firenena, anisan'ny amantarana ny fahantrany ny firenena anankiray ny fisin'ny sehatra tsy manara-penitra ao amin'ilay firenena satria ny akapobean'le mpivarotra ne de antsoina hoe secteur any amin'ny secteur informel, secteur informel zany hoe tsy misy rafitra. Le secteur formel mantsy zany de hoe tafiditra any anaty rafitra mazava tsara le asa ataon'le olona, asa any amin'ny resaka asa tanana ve, any amin'ny resaka ozinina ve izy miasa, any amin'ny resaka familiana ve, dia misy sehatra mazava tsara zany a ahafahana mandrakitra antsoratra an'ireny olona ireny, mandohetra any amin'ny kitapom-panjakana izy ohatraohatran'izany. Ary ny tena manahirany eto amintsika tao anatin'ny taona maro ny fandimbindimby fantatra zao fa hoe informel le mpivarotra amoron-dalana tsy manara-dalàna fa vita ny rafim-pitantanana isan'ambaratonga ny mbola mitango etra etra-tsena any amin'ireny mpivarotra zay lazaina fa tsy manara-dalàna reny, tsy enregistre, tsy fanta izavy ahoana ny fipetraka le izy, misy maka tike mandovola kanefa hoe tsy ara-dalàna. Dia ao anatin'izay zany dia tokony misy lafin-javatra mba apetraka kosa satria ao anatiny marina fa ao anatin'ny fanatsarana sy ny fanadiovana misy ampahan'olona mety lasibatra ao anatin'izay. Fa tsy mety kosa angambany hoe aleo lasibatra andra tsy de merda fe izy tady ny hoaniny sy ny hoaviny sy ny anina indray rehefa foanana ny fivarotana mahabe problema zany eo anaty le ka sosiala satria zany any anisa mampiroborobo n'le resaka insécurité ny taux de criminalité sy ny sisa eto amintsika eto e. Ka iverina fa mba hisy lamina ary zay anisan'ny mahafinaritra
mafinaritra hoe tsy nanao herisetra na barofo ny mpivarotra hoe aleo efa mpitady eto fa zay tsy ala. Fa rehefa tonga kosa ny mpitandro ny filaminana sy ny mpandamina amin'ny teny hoe tsy azo ivarotana eto, dia ny ala moramora mpivarotra. Fa nydikan'izany tokony mba tadiavina moramora koa ny vahaolana mba ahafahany reny olo ireny a mba miatrika ny andavanandro mpiainany, satria vo eo zao tsika namaky ny tatitry ny filakevitry minitra hoe ampitomboana ny fidiran'ny zazan-tsekoly, atao zay mba aekara ny lentam-pahalalan'ny mpianatra, atao zay mba ohatraohatran'izao, kanefa ao anatiny ohatra hoe tsy afaka mitady vola ny olona, tsy anina tsy afaka mandony ohatran'izao, dia hitombo ny tany zaza mitsokandarana any a antsekoly. Be deaibe zany mety ho porte, mety ho akony zany lafony zany. Ary eo indrindra no mahatonga antsika amin'teny hoe tokony efa mba navita heritaona zay ty fitondrana ty ny jerina hoe aiza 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 daholo ny fandehananjavatra, ny raha ntsika naheno, ny feo mbahoaka re amin'ny lafinjavatra maro, na amin'ny telefona miditra amin'ny radio, na miresadresaka ataon'ny olona eny an-dalana eny, any amin'ny réseaux sociaux sy ny karazany hoe marary a ilay lafi ny ara-tsosialy. Tena tokony atao anton-draharaha io manomboka eto, tena anton-draharaha. Ary eo normal mbola iverenantsika eo rehefa avy eo nampimenomenona ny editorialista antsika tamin'ny antoandro a, mba inona marina ny lanany zany sy nataony zany ministra ny population manditra an'izay heritaona zay, eo natrehany le cas sosiala be deaibe. Tsy resaka hoe trabony io, tsy resaka io tony zao misy antonotsena sy andra sahiranto ahoana, nefa voatazona izy a ao anatin'ilay gouvernement. Tadasika be moa le atao hoe kominina ny Tananarivo renivohitra, tadasika be. Ary tsaroko tsara, anisan'ny anankiray tamin'ny programma fara, zany hoe iray tamin'ny teboka zay nandreseny ny ben'ny tanàna Lalaora Valomanana lahatra ny mpifidy tamin'ny fifidianana na voafidy azo ho ben'ny tanàna, no hoe ijery ny lafi ny ara-tsosialy ny kominina ny Tananarivo renivohitra. Mbola mavesatra nefa ny olana ara-tsosialy, ahoana ny ben'ny tanàna vaovao ankitriny amin'izay lafi ny ara-tsosialy zay? Satria indraindray mantso ary efa miresaka hoe ben'ny tanàna de tokony hoe andamina ny tsena sy ny arabe sy ny torotoara, ohatraohatran'izay foana zany ohatrany hoe eritreretina tokony ho atao. Fa misy ka sosiala tokony ilana ny fandraisana an-tanany ny ben'ny tanàna eto amin'le renivohitra e. De raha ntsika mahita nefa anisan'ny renivohitra farak'izay nafinaritra ny reharehan'ny Afrika zany Antananarivo zany e, tany amin'ny taona 50-70. Fa milaza miara-mahita sika ankehitriny fa menatry tsika amin'ny laza ratsy irairain'ireo media iraisam-pirenen'ireo aminy hoe mahantra le mponin'ny kapitala, maloto le kapitala, ohatran'izao le kapitala. Fotoana zany tokony mba ijerena manokana ny mikasika an'izany. Ary sika averiko ihany mankasitraka ny fandaminana, mankasitraka ny fanadiovana, mankasitraka ny hoe aleo mba hiezaka mba ho tandalana. Zany anie zao anisan'ny mampalahelo hoe alany eny amin'ny trotoara le mpivarotra nefa mbola miditra ty amin'ny arabe ihany ny mpandeha tongotra mandeha. Zany zao tena misy zatra tokony amboarina zany fa tsy mipetraka arak'izay izy zany. Miezaka manara-dalàna antsika mianakavy, mankasitraka an'izany siky fa mba jerena kosa sao misy olona sorona ka ny ainy mihitsy ny takalony ao ambadika an'le izy. Tsy afa-mihetsika ntsony, tsy afaka miary ntsony, tsy afaka mikarakara ny tokantrano keliny ntsony, tsy afaka mihinana anzay mba tokony hohaniny. De raha ntsika malala tsinona fa mbola samy ady ene ny kamaroan'ny olona le asa koa
tery de tery zany le marché de l'emploi eto Madagasikara, dia alohan'ny olona aloha mivariparitra, alohan'ny olona aloha mivariparitra, satria iny zany vola andavanandro. Ka mananteny sika fa ao ataony tomponandraika ho anton-draraha ny mba mijery an'izay hoe karazana ina moa ny ilazantsika azy, terrain de chute. Raha ohatra tsy afaka mivarotra de inona ny solution? Rehefa tsy afaka mivarotra eto, afaka mivarotra arive, de ahoana ny fandaminana? Fa zany ko tokony misy fampianarana goavambe na ho an'ny olom-pirenena na ho an'ny mpivarotra. Fa maninona moa ny mpivarotra tsy mety miditra any anaty tsena voatokana ho am'le tsena? Satria le mpividiko sahirana izy miditra mankany tsena, fa mafinaritra azy a de mividy am'le tampotampoka eny amoron-dalana eny. Zany hoe tokony arindra hatramin'ny programma ny olona zany rehefa mba entsena ka sakafo ohatra ny entsenana de ato ny fietsenanany zany. Rehefa mba hividividy akanjokanjo sy kiraro sotraotra an'izany sy firavadravaka sy anina, ary ananina no mandeha mividy an'izany. Zany zany fianarana tokony ho atao daholo. Tokony ho azo tefena koa raha ny sain'ny mpividy hoe oka tsy hividy raha eny amoron-dalana le mpivarotra, satria efa ary le tsena natokana ho am'izany. Fa isikio zany zao de mbola miandry ny hoe aiza aiza daholo ko sary, mba tena misy tsena goavana ve sokafana, misy enynisehatra rehetrarehetra, satria boriborytany fahadimy zao iny zany akadina mba mahazo teny antsika zany, mba misy tsena mahavaliny zany sivana rehetrarehetra tenentsika zany ve ny ao amin'ny boriborytany fahefatra? Ohatra zao hoe raha teto amin'ity moron-dalana ity saika mpivarotra solosolo maso sy ohatraohatra n'izao sy anina, de atambatra amin'ny toerana anankiray de mba zay hividy an'izay karazany entan'izay zany a de miditra any amin'iny toerana iny. Reto ohatra ny firifiriperisina ohatraohatra n'izany ny amelarany entana ato amin'ny moron-dalana, de andao reto atokana azy hividy firifiriperisiny ny ohatraohatra n'izany zany dia mitsofoka ato amin'ity toerana ity. Ary amin'izany koa tokony mazava zany hoe matoa zany ianao miditra ao amin'io toerana io, de tena mba etsena ianao, mba hijerijerentana ianao ohatraohatra n'izany. Tatorinany tamin'ny fotoanany ramatoa lalatiana ravololomanany, de tena nazava tsara mihitsy ato ny entana tsy maloto, produit non salissant, ato ny entana mety misy fako maloto ohatraohatra n'izany, aty ny resaka sakafo, aty ny ohatraohatra n'izao. Fa tatoriana zany nataoko aza hoe nisy an'io pochard io, de mivoaka aty ivelany any le mpivarotra, satria tsy mety miditra any anatiny le mpividy, ka mila vahana le orana ara-tsosialy. Satria raha ny tena izy zany tena misy fandalinana lalina be tokony ho atao mihitsy hoe famaninona moa ny lasa mivarobarotra daholo ny olona. Inona mahatonga an'izany? Ary inona ny vahaolana indrindraindrindra atao anatin'ny fotoana foy isoroana ny lafinjavatra tahaka an'io?
ary misy raha miresaka kely toy any momba n'le teo zany hoa ahoana ny fomba tena mba zany koa ao anatiny ity le hoe efa misy ezaka zany atao zao hoe nisy ny ezaka nataony stat hoe nanao recensement général zany moa zany zao mbola andrasana vokatra zany hoe tena firmarantsika ary tena tokony misy mba amin'ny antsipirihany zany hoe tsiky reto moa inona marina ny tena asa ataony gasy, inona marina aiza ho aiza avy araky ny sokajy taona ny manao inona, mba misy ve mba ezaka atao zao ohatra toko hoe Antananarivo renivohitra fotsiny resahana tena hoe anaovana recensement matotra ny mpivarotra, firmarina no mivarotra any amin'ny pavillon, le olona mivarotra ao ve tena tompon'le pavillon sa manofa le izy koa misy an'izany a, misy olona anankiray manana pavillon anankefatra na dimy dia mampanofa le toerana zany anisan'ny manahirana daholo. Ohatran'izany zao nitranga tamin'ny hoe petite vitesse pochard sy ny karazany, ary io anisan'le manahirana am'le fitiavantena antsika malagasy io. Raikitra am'izay zao ny fizarana toerana, misy olona ray manana toerana efatra na dimy na enina, de avy eo ndray izy ny mampanofa izy nefa raha hivarotra tsy havita isana an'izay hoe toerana telo na efatra na dimy na enina zay ny entany. So de tokony izy misy recensement atao mazava tsara e, toerana ray ho an'ny olona ray, de mba aloha mba samy afaka mivarotra zay tokony hivarotra. Ahoana marina ny lamina amitony hoe le tsena efa misy iza ny tokony ho any amin'ny petite vitesse, ahoana ny andaminan'io resaka pavillon io, ary zany anisany manahirana efa nitsipihany namana Michel Ralbera zany na ity resaka arcade ty azany e. Le mpivarotra ao anatiny ao efa manana ataontsika hoe botika ao anatiny ao anaty trano, fa manakarama olona ty ivelany ray izy hivarotra an'le entana ty ivelany aty ambany arikady zany, dia lasa misy zavatra mikorontana ohatra an'izay. Ka zay ny ataoko hoe rehefa mba mandamina ihany a de zay miverina foana le expression antsika hoe vao hifotony le olana, de mba samy finaritra any misehatra misy azy avy ny tsirairay isam-batan'olona. Tamin'ny resaka manaraka sika efa nanatsitika n'izy ity tsika tamin'ny farany teo a, ilay coronavirus manomboka miakatra zany fanahina be eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tamin'ny nanao fandarana farany sika fito amin'nyzato no maty tao a Chine nohoy ity coronavirus ity. Amin'izao tsika amin'ny teny zao efa maheriny fitopolo amin'nyzato a ny maty.
zany hoe ao anatina efatra amroapolo ora monja dia mahery be ny efapolo no maty n'lay aretina. Nresakitsika tamin'ny farany teo a de hoe raha hoarina am'le srasy io moa zany aretina anankiray nandripaka tao Chine tamin'ny taona roa amby roa arivo telo amby roa arivo a, zay nytenentsika hoe mahafaty bebe kokoa, plus mortel raha hoarina am'le coronavirus. Fa rehefa tena mandinika indray zany ny manam-pahaizana am'izao fotoana zao dia efa mihoatra efa ny hoaran'ilay coronavirus ny taremarika raha eo am'le hoe fitondrana ny aretina no jerena azavaiko. Zao zany zao a efa misy atrany amin'ny telo amby valopolo sy fitonjato sy fito arivo 7783 contamination manerana zao tontolo zao. Tamin'le aretina srasy dia fito amby roapolo sy telonjato sy dimy arivo no contamination, zany hoe 5327 contaminé zany na infecté tia efa fito arivo mahery. Eo zany anisan'ny manaitra anisehatra iraisan'ny pirenena no OMS zao de efa manaitra an'izao tontolo zao mba andray ny fepetra manandrify ny firenena isan'isany avy a mba amerana an'izay mety ho fiparitahan'ilay aretina. Ny firenena maro zany indrindra reto le matanjaky reto dia efa saika nampiato ny zotram-piaramanidina mampifandray an'ny Chine sy ireo firenen'ireo. Ho an'ny Russie manokana ohatra dia manidiny sisytaniny satria misy sisytany manasaraka ny Chine sy Russie mirefy hatrany amin'ny efatra arivo kilometatra mahery. Ny firenena maro efa manao zay isotonana ny teratany ao am'le tanàna ny poira le aretina sy tena hoe ao zany tena epicentre an'le izy Rouanne. Zay moa le izy tamin'ny tsika namaky azy tamin'ny farany teo hoe Rouanne W le izy de U de la Rouanne zany fa maky an'le izy tsika koa moa tsy tena vanana am'le teny sinoa de ao amin'io le tanàna atao hoe Rouanne io zany tena fohibe misy an'le aretina de maro amin'ny firenena nefa maka ny teratany ao mba hoentina any am'le tany zany. Ny any Frantsa zao de ny tombo kely ny nisan'ny olona izay fantatra fa tratra an'le aretina raha anakitelo izy tamintsika ny resaka farany de efa anakidimy izy am'izao ary efa misy manao antso mafy mihitsy amin'ny OMS Organisation Mondiale de la Santé hoe so de tokony efa mba antsoantsoana ny urgence de santé publique de portée internationale satria aingan-doatra lay contamination lay fiparitahany lay aretina indrindrandrindra nge le ao Chine ne le ao le tanàna antsoina hoe Rouanne ny tena fohibeany fa raha ny fanadiadiana fantatra dia faritany enina amby roapolo ao Chine nahitana trangan'le coronavirus avokoa eo anatrehan'izay lafin'izay. De atreto aloha zany eo anivony OMS de hoe miantso an'izao tontolo zao mba ho mailo andray fepetra momba n'ity valana retin'ity. Arak'izany efa nytenentsika zany misy ireo firenena miantso ny teratany ny ody, misy ireo firenena mampitsahatra ny sidina mampifandray ny fireneny sy i Chine. Ny firenena zay hitrangany lay trangana retina de mitombo mi mitombo ary masarotra n'ity virus anankiray ty ho a tsy voafaritra zany lay période d'incubation azavaiko
efa nyresahantsika kely tamin'ny talata, misy zany le hoe infecté anao, zany hoe tratran'le virus ohatra hoe androany, fa tsy hita rampitso, tsy hita rafaka mpitso, tsy hita afaka dimy andro le fiseho an'le aretina aloha. Fa any maharitraritra zany lay periode d'incubation, de any milavidavitra be any a vo mipotra le symptôme, le famantarana hoe ohatra manavinavy a zany, ohatra ny mikokoaka zany, satria ohatr'izay le fiseho an'le aretina, manavinavy ianao de mikoakoaka ianao, ary le koaka misesisesy be tsy mijanona, de amin'ny fotoana anakiraindray lasa sempotra ianao, dia miombo zany le aretina, any le symptôme vao hita. Nefa iny le symptôme hita iny mety efa afaka folo andro na folo andro melona, efatra ambe folo andro melo ianao no nahazo n'le aretina. Ary zay ny mahasarotra an'ity le hoe idina ny frontiera na atsahatra am'izay le sidina, satria mety misy olona normal tsara mihitsy aloha am'izao tsika miteny zao, fa afaka dimy andro na afaka fito andro vo miseho eny mivatany lay symptôme, le famantarana n'le aretina. Ary zay mahatonga an'izy io mirongatra, satria misy olona normal tsara tamin'ny fizahana ohatra, fa mbola miotrika any anatiny any le aretina, de rehefa mipotra izy vo gaga. Rehefa mitondra an'le aretina nefa ny olona anakiray de efa manana fahafahana mamindra an'le izy any amina olona farafaratsiny roa na telo. De io nge no mazava-dehibe an'le fepetra. Za de gaga aloha i boma, marina ve fa zava-dehibe ny hoe atsahatra ny sidina Antananarivo Goanjo, Antananarivo, fa mbola amin'ny rovina ray febroary, mbola misy androany, mbola misy rapitso, rapitso ny raiky amy telopolo, mbola misabotsy zany. Nefa arak'izany tenentsika zany a, maika ny fomba tokony andraisana ny fepetra, de tsy fantatra ao, rivotra fotsiny zany. De any amy resaka fisefona sy anina de efa manahirana ao anatin'le izy. Ka za de miteny any a, reo firenena matanjaka reo ara sahirana amy fehan'le izy, satria koa na lay loharano mpira le aretina mbola mandeha ny fanatiadiana samihafa. Ny fomba hoe ahoana ny tena hitsabona an'le izy rehefa ny mbola ao anatiny, sady mitsabo zany manandrana hoe mahasitra anazy ve na ohatran'izao sy ny karazany. Tsika raha zao tokony efa metraka ny hoe inona aloha zatra tokony hohanina sotroana a titre préventif, isoroana any zavatra. Ka vo mali moa no niovan'ny gouvernementa, tena tokony ho atao antondraraha zany aloha mametraka ny fepetra rehetra. Fa averiko ihany e, ny akamaroan'ny aretina nandripaka eto ambonin'ny tany dia mipotra any amin'ireo tany manan-karenyreo, fa aty amin'ny tany mahantra amin'izay le izy tsy voafe. Mbola misy ny ezany ebola e, mbola misy ny ezany zika e, sidany mbola tsy tapitra e. Ka sao lahy averiko ihany manao sorobato n'ilay jamba ka efa vo miilana.
Eny ary miditra amin'ny loevitra manaraka isika no tendrena omaly ireo mpikambana teo anivon'ny governemanta araka nefa nampitaintsika moa tamin'ny fampitam-baovao teo any dia notazonina ny premier ministra Ntsay Christian amin'ny ankapobeny aloha raha mijery ny premier ministra Ntsay Christian tsy dia nisy tantara loatra le rangata ao anatin'izay na premier ministra zay, somary tonitony fihetsika raha teo, discret, zany hoe somary tsy de bebe resaka, tsy de bebe vava araka ny fitantara ny manodidina azy ao moa de hoe de tena miasa le rangaha zay ngamba ve no antony nitazomana any Ntsay Christian. Fa ankoatrany a dia misy ministra 24 hafa tao a reo tavela tamin'ny governemanta teo aloha tao ireo vaovao ka ho tanisaintsika aingakaingana ny anaran'ireo ministra 24 ankoatrany prime ministra. Raha atambatra zany ny mpikambana amin'ny governemanta de 15 e ny prime ministra no anankiray, 24 ministra. Ministra ny rahambahiny a ny docteur tendrazanarivelo Jacoba, mpitahiry ny kasepanjakana ministra ny fitsarana Andriamatoa Johny Richard Andriamahefarivo, ministra ny fiarovam-pirenena general de division Rakotinirina Leon Jean Richard, ministra ny toekarena ny vola Andriamatoa Richard Randriamandrato, ministra ny atitany sy ny fanapariam-pahefana Andriamatoa Razafimahefa Tinarivelo, ministra ny filaminam-bahoaka contrôleur général de police Randrianarison Fanomezantsoa Rodlis, ministra ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy Andriamatoa Andrianarivelo Azo, ministra ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika ary ny fampiofanana arakasa Ramatoa Andriamanana Josoa Lasambatra, ministra ny fahasalamam-bahoaka professeur Ahmad Ahmad, ministra ny fambolena ny fiompiana sy ny jono Andriamatoa Ranarivelo Fanomezantsoa Lucien, ministra ny angovo sy ny akoranafo Andriamatoa Ramarola Christian, ministra ny arena ankibontany sy ny loranokarena stratejika Andriamatoa Ravokatra Fidiniavo, ministra ny fitaterana ny fizahantany sy ny famantarana ny toetrandro Andriamatoa Randriamandranto Joel, ministra ny asa ny fampananan'asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy Ramatoa Ramampy Gisel, ministra ny fampianarana ambony ny fikaroana ara-tsiansa sy ny fanavaozana professeur Asumaku Elia Beatrice, ministra ny industrie ny varotra sy ny asatanana Ramatoa Rakotomalala Lantsoa, ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra Ramatoa Raharinirina Baomiavotsoa Vainala, ministra ny pôsitra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampiroboroboana ny aitao arakajy mirindra Andriamatoa Ramahery Jaona Andriamanoisoa, ministra ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy Ramatoa Naharimamy Lucien Irma, ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Rahoarilala Tinoka Roberto Michael, ministra ny kolontsaina Ramatoa Andriatongarivo Rakotondrazafy Lalatina,
ministry ny rano ny fahadiovana ary ny fidiovana ramato rakoto velo manantso voary ministra lefitra misahana ny tanana vaovao sy ny toeram-ponenana andriamato jasy mikael angelo sekretera mpanjakana eo anivi ny ministera ny fiarovam-pirenena miadidi ny zandarimarim-pirenena ny general de division ravalomanana richard reo zany ny anaran'ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernementa anakivalo ny ministra nesorina teo amin'ny toerany anakifolo ministra vaovao anotendrena ao anatin'izay lamina zay, zany hoe misy amin'ireo ministra zany a efa teo no notendrena iverina indray hitantana departementa. Misy ministra anankiray zao tany amin'ny postra izy a de nesorina tany naleva tany amin'ny angovo de nomena olona hafa indray zany a lay ministera ny postra. Heritaona zany zay ny lasa miovy ty ny gouvernementa miova amin'ny ampahany manao fonteny kely alohantsika satria efa mazava be ny resaka nataony anika ray herimanana sy michel ralbera omaly amin'ity ilay fandevandefasana resaka tsy fantatra hoe inona ny viny sy ny loha rano sy ny fitombenany reny resaka ireny a aiza zao zay etikara zafindravaha ministry ny raraha mba iny eo araka ny resatresaka zay nanovokovoka be nataony ny la gazette o la grande ile ndraindray misy zavatra ohatraohatran'zany ahoana fotsiny no ikomondrena ny olona anankiray tsy miala vola ao anatin'ny lafinjavatra ohatran'io de io zao tsika mahita araka ireny matoan-dahatsoratra nataony izy mena tamaly ireny a indray koa moa amin'ny raharaha eto amin'ny firenena de raha vao zay foana ho ampetraka ny hoe ny alako bika tsy tiako tarea de na olona tsy maniny tsy maninona mipetraka any amin'ny coin misy azy ihany aza dia tadiavanao foana ny hirika ananynanovana azy. Valo ny sorina, folo ny vaovao. De ahoana moa zany? Io ndray zany zao ny gouvernementa de ahoana? Be dehibe zany mametraka ny hoe de ho iteo ndray zany ny adin'le gouvernementa vaovao ny tatitry ny filankevitry ministra de nametraka hoe zao daholo ny andrasana aminareo hoy ny filoham-pirenena ny anakivalon'ny sorina nahoana tanatiny tsy fahombiazana sy ny karazany ve ireo ministra mbola nitazonina nahoana namirapiratra avolenta teo amin'ny raharaha zay nitsahaniny ve ireo vaovao zay tonga satria anisan'ny napetraka ny filoham-pirenena rehefa nihoana tamin'ny mpanao gazety ny hoe misy tena tsy manao mihitsy, misy tena mavesatra, misy ohatraohatran'izao le olona tonga ve mahavaly tsara am'izay le mahasotsivina hoe tena anao zay tsy mavesatra zay tena ohatraohatran'izao fa nahoana aloha endrik'ilay fandaminana eto amin'ny tany sy ny firenena ao ambadiky ny fandaminana ohatran'izao de misy zavatra andrasana io malagasy io mila vokatra azo tsapahitanana io malagasy io misy zavatra miabo plus positif misy zavatra mihiba moins négatif avy eo ambadiky tony remaniement
governemental tony. Ny zavatra miabo dia mety hoe soloana izay tsy mahay na tsy nahavita dia manendry olona vaovao eritreretina fa avitan'le izy. Miabo zany. Zatra faharoa dia hoe mety velona indray aloha zany fanantenana hoe inona indray no ataony reto vaovao reto. Mety mba isy akony amin'izay le fandaminana apetraka. Ny zavatra mety mihiba ao anatin'le izy dia hoe zay nge vo tamin'ity ny tendrena e, manomboka eto zay vao manomboka, zay tsy tao anatin'le heritaona teo aloha. Eo am'le fifanilana lany io ary aza tonoana ho afa miandry vokatra azo tsapahitanana ny malagasy. Ahoana ny andrefesana an'izany? De refesina amin'ny andavanandrom-piainana eny, refesina amin'ny fiainany ara-tsosialy eny. Ndraindray mantsy ny manahirany eto amin'ny firenentsika dia any amin'ilay référence macroéconomique no tena ametrahana azy hoe zao ny fitombon'ny arikarena, zao no trandrona, anefa tsy arakarak'izay ny fiantraika an'le izy any amin'ny sarababen'olo. Zany zany zao de tokony iomana ny retim-pikambana tsirairay ato anatin'ny gouvernement reto. Tokony iomanana ny olana indrindrandrindra tamin'ny regime teo aloha era jonarmampianina filoham-pirenena. Isaky ny misy reo maniment ohatran'io na fanitsiana mpikambana ao anatina gouvernement, zay koa aloha tokony mba hazavaina amintsika ny atao hoe changement de gouvernement. E miova ny gouvernement dia atrany amin'ny prime ministre mihitsy ny miova. Fa raha ohatra ka tazomina amin'ny prime ministre mbola misy ampahany tavela aho dia remaniement gouvernemental ny filazany zany. Ka remaniement ity natao ty tamin'ny andro ny filoha era jonarmampianina teo aloha de rehefa misy fandaminana na changement io na remaniement de misy olona tsy azo esorina mihitsy ao anatin'le gouvernement na navita na tsy navita. Misy olona reo miala ty amin'ny agriculture de atao re ohatrany Rivo Rakotovao zao ohatra ministra tamin'ny fotoanandro ny tete departementa maro ary tsy lasa sena izy a raha tsy efa le akaikikaiky farana iny vanimpotoana tondrana. Nefa de maro nyzatra fimenomenonana ny tranga tamin'ireny fotoana ireny. Ry Paul Rabary zany de tsy azo ny kitihana mihitsy tanatin'le gouvernement de misy olona tsy azo esorina ary io manahirakirana satria ndraindray zany a autour du président de misy cercle fermé zay tsy azo kitikitihana, zay tsy azo kitikitihana. De io moa mampiasa an'le carte hoe zay ny tolo ratsy nataonay tsy président ianao de tratra otage amin'ny lafiny zavatra ohatran'izay a le filoham-pirenena. Ka na de tsy mamely ara le ministra na de tsy mitondra vokatra azo tsapahitanana azy de tsy azo kitikitihana ao anatin'le gouvernement. Zay no nikitikitihana tamin'ny editorial tamin'ny Etoandro hoe fa de nahoana ny mbola tavela ohatra zany hoe nahary mamy Lucien Irma any amin'ny population. Inona zatra tena mba nyfaingana vitan'izany? De manao parentèse kely a fonteny ao anatin'izany hoe ahatreto kosa aloha ragnaty tsy mbola nisy nanana ny aura ny charisme nanana nadinina raha marsona. Ndraindray mety valala tsy atana tsy atolo jaza nefa le fisinao le présence eo anatrehan'ny olona ny mponina, eo amin'ny fahavoazan'ny mponina, eo amin'ny fahasarotan-javatra iaina ny mponina. Ankoatran'izay famelaranao planina sy drafitra matipaiky amahana
misy toy amin'ny PDP nge le ministere ankoatrany hoe ministera mponina de misy hoe fiahina ara-tsosialy nefa raha nisy napikaikaiky tamin'iny taona lasa teo iny dia olana ny ara-tsosialy mba azo tsapahitanana ve zany hoe fampivoarana ny vehivavy ataony ty ministera ty fa voatazona le olona conclusion tsika de mety hoe satria mpiara-mitolona nanamasaka tany amin'ny atsinanana tany Renarmam Lucien Irma ao anatin'ny fiandrandrana zao ny besiny maro hoe ahoana marina ny mangarara kokoa ny antsipriany kokoa sy ny ohatran'izany kokoa makasika n'ity le hoe tetikasa fambolena any amin'ny bamangoky zay hafahafa be ny tondran'ilay ministry ny fambolena azy mbola tavela ao anatin'ny governemanta ity ramse ty tena navany olona ny angovo sy ny akoranavo ve kristian raha marolahy fifa mba nisy herinandro maromaro volana vitsivitsy any mba nytantanany an'io rehefa nisorona vonjyandriamanga moa nisorona minitra lasa talehany jirama de aveo lasa eo ambany fifehezany kristian raha maro de lasa itirangaty indray ny ministra ao ny lana le postra tetsy mena olo lafa ndraindray hoa misy an'izay lafiny hoe cercle zay raha tena nanahirana ny raharahatana masoandro tsy de hitanao tablone zany ajo andrenay narivelo zany zany koa ngamany na tonga hoe namoronana departement anakiray vaovao mihitsy le hoe tanàna vaovao sy toeram-ponenana ary eo ndraindray manahirana am'le le efa nazavaintsika tamin'ny farany teo hoe ahoana am'izay ny tena tokony ametrahana mazava hoe ty le UM mbola miexiste ave zany mapara ino le IRD ny IRK satria ireo zany karazana groupement ny raha nantoko maromaro ka raha miditra ao anatin'le vondrona de tokony mangina aloha le antoko manokana fa nzava misy samy miezaka ny mampatanjaka an'le antokony zay manana antoko ao anatin'le gouvernementa na mampiasa n'ilay toerana ma ministra na tompony andraikitra gouvernementa anabeazamboa n'le antoko io le tenentsika foana hoe aretin'ny gouvernementa amin'ny fandimbidimby teto Madagasikara manao économie de guerre aloha ny azahoana an'le ministera fa tsy mamahan'le olam-bahoaka tsy mamahan'le zavatra tena hoe zao nge le politika kapobeany tokony atao zao nge le toromariky le prime ministra zao nge le toromariky ny filoham-pirenena fa ny amehana ho an'le ministra manana antoko manokana ao anaty governementa dia ny manamasaka le antokony aloha satria farafakely mba manana ambition hoe sao de mba ho prime ministra rahapitso na olany filoham-pirenena rehefa misy fifidianana ao arinan'izay zavatra miseho ao de voafatotra ao anatin'izay le dila zay mazana ny mpanendry ka za de mametraka foana efa lasa zay ny heritaona efa mba miditra amin'ny deuxième année tokony efa mba misy zavatra am'izay mba tsapa ny be sy ny maro hoe tena mba efa mandeha kosa izy zany ka na ny voatonga zany na ny efa teo de tokony miteraka vokatra mahasoa hoan'ny fiarahamonina hoan'ny firenena hoan'ny vahoaka malagasy ary tokony zany no miraikitra any amin'ny lohan'ny isan'isambatan'olona any fa ndraindray manahirana foana hoe ny mpanendry ve ny diso sa ny tendrena ny diso ny mpanendry ve ny tsy naina nendry sa ny tendrena ny tsy mahay ny andraikitra na nyendrena azy dia lasa manao karazana ping pong eo le ady hevitra sy ny raharaham-pirenena
eny ary tsika de mametraka zany anisan'le mba tanjon'ilay refondation na ny fanarenana ifotony hoe na filopoko tany ianao na be ny tanàny ianao na governora ianao na ministra ianao na prime ministra ianao na filoham-pirenena ianao na solombavam-bahoaka ianao na loolona ianao dia mission ny iraka masina ataonao a dia fiarovana ny firenena ny tombontsoam-pirenena ny harem-pirenena ary manandratra n'ity firenena ty miaro ny malagasy miaro ny vahoaka malagasy ary manandratra ny vahoaka malagasy io mba atanjatanjaka ara-piariana ara-piainana fa tsy sanatria ny vava ararotina ny fahazahoana n'ilay toerana anabiaza ambony tena anabiaza ambony arenny antoko fitiavanytena io fitiavanytena io anisan manimba atsika menakavy io ka mba alefa atsika kely a ty irity mba samomailo hoe oka mba tsinana ny varim-bahoaka tomboky lasy tomboky vavy ory fojanalo azahomana ny varim-bahoaka nareo ory fojanalo aleo makany anala oary fojanala azahomana ny varim-bahoaka nareo oary fojanala aleo makany anala fahavariakaky tompony atika be mpandrara re tsy mbataky ny any anala fa mitabataba lavana io no naza tsy zava aleo makany anala fahavariakaky tompony atika be mpandrara re tsy mbataky ny any anala fa mitabataba lavana io no naza tsy zava aleo makany anala ory fojanalo azahomana ny varim-bahoaka nareo ory fojanalo aleo makany anala manohy ny dinidinika isika izy ty koa mbola izy fotoana ho velabelarintsika misimisy kokoa fa mivelatra be le resaka zavady i Arsène Francœur Nganga sy Rodrigue Fénelon dia nanao fandalinana manokana mihitsy momba nyity Madagasikara ty seno hoe inona daholo ny olana mahatonga ny krizy samihafa eto Madagasikara ary raha misy anisan'ny olana mahatonga ny hoe fisamontamonta ny fifandraisana iraisam-pirenena de anisany a ty nosy malagasy manodidina na ny Îles Éparses. Ny raha ntsika mahita alohany dia manao ny fomba rehetra hitazonana an'ireo nosy ireo ho azy ny frantsay. Za dia mametraka amintsika rehetra fa raha mbola misy ny hirika ampatsiahivana hoe aiza ho aiza le Îles Éparses
ahoana nyfandehany de ho taitairintsika foana io satria somary mangingina ny toedra raha. Ny o ambadika le nosy manodidina any eo a de resaka solitany, resaka harembe ao anatin'ireo nosy ireo e, ary ny fifehezana an'ireo solitany sy ny karazan'ireo, satria efa eo ampelatanany frantsay izy raha ho lasany tanteraka ireo nosy ireo, de ahafahany miditra ao amin'ny OPEP, Organisation des Pays Exportateurs de Pétrole. Ka maromaro ny lafinjavatra zay tsy tokony atafandry mandry antsika eto Madagasikara, ary ny krizy malagasy ny fandimbidimby indrindrandrindra le faraparany teo, dia ao ambadika an'io ny resaka soliky, ao ambadika an'io ny resaka nosy manodidina, satria miainga eto Madagasikara manerana n'io kanala ny Mozambika io dia resaka solika sy gazy ny karazany a no enjeu mibaiky io ny géopolitika ao anatin'io. I Madagasikara hoy reto mpanoratra reto dia firenena tokana aman-tany, manana zava-boary tokana, une biodiversité unique au monde, kanefa anankiray amireo izay firenena roambe folo farany mahantra indrindra eto ambonin'ny tany tsika. Tsika moa de aty andrefandrefan'ny ranomasimby indianina aty no misy atsika, aty atsinana ny kontinantan'ny Afrika. Hoy ny mpanoratra hoe Madagasikara ozy a de azoarina amin'ny sambo fiaran'ny Noé. L'île de Madagascar est une véritable arche de Noé. Inona mahatonga andry zareo miteneny zany? Satria ohatrany hoe sambo be zany le Madagasikara de napetraka eto Madagasikara daholo ny espèce animal le végétal zay ny akapobeany tsy fahita naiza naiza. Ny zava-maniry, ny biby, mbola misy fomba fitenenana koa ataon'ny mpanoratra hoe c'est un musée vivant, un sanctuaire de la nature. De rehefa natao zany ny fandalinana ny Madagasikara de ohatrany hoe kontinanta kely, kontinanta kely miataka eo akaikin'ny Afrika, misy hatrany amin'ny roa arivo Israel ny karazan-java-maniry espèce de plante misy eto amin'ity Madagasikara ty. Misy karazam-biby samihafa eto, mille espèce, na mandady na mikisaka na manidina, ary ny ankapobeany zany a dia endemique, zany hoe eto amintsika ny misy azy, tsy de fahita firy any amin'ny sasany any. Ny sivifolo isanjato ny biby mandady eto Madagasikara dia endemika avokoa. Zany le akanton' le firenena, manana zava-maniry tsika, manana arena andranomasina tsika, manana zavatra be debe mitatasika be ny morotsiraky Madagasikara, 5000 kilometatra, ahitana karaza trondro samihafa ny amin'ny ranomasitsika any, karazany a karazany. Ny rano moa atao anatiny ato be debe, ny reny rano lehibe mitadasika eto amin'le Madagasikara be debe, ny tany de be debe ny zavatra tairiziny ty tany malagasy ty, indrindrandrindra ny any ambaniny, akoatra amin'ny petrôly, loro,
leger manantsika, manana quartz antsika, manana diamant antsika, manana volamena antsika, manana ilmenita antsika, manana sira antsika, manana titane antsika, manana grafite antsika, manana chromite antsika, manana charbon antsika, manana bauxite antsika, manana émeraude antsika, manana fer antsika, manana safira antsika, manana mica hatramin'ny uranium ananantsika, mercure, cristal, soufre, cobalt, nickel, sin sisa. Ny tenenako an'izany a, mba ho conscient tsara reto ministra isan'isan'ny vaovao reto hoe zany le Madagasikara. Raha miresaka ny Ambatovy fotsiny ane tsika, ny eritreritry ny Ambatovy inge de hatrany amin'ny 60,000 tonnes de nickel, zany hoe enal tonne, 56,000 tonnes de cobalt. Zay no hotrandrahana ao amin'io Ambatovy io, ary ny fitrandrahana ataon'ny orinasa kanadiana ao Ambatovy iny nanandratra ny Madagasikara ho pa ohatrany hoe le etat malagasy, nefa tsy zany fa le firma multinational nanandratra ny Madagasikara ho eo amin'ny laharana faharoa eo amin'ny famokarana nickel sy cobalt. Kanefa tsy mba misy resaka mandeha amin'izay lonony ve ny fitsinjovana amin'ny tontolo iainana ao anatin'io, ny lafi ny ara-fahasalaman'ny mponina? Tsy mahita detay momba an'izany tsika. Manaprofo an'izany any mba manova fitsidihana ny Ambatovy ianao fa ngahany azo hitsofotsofoam-pony. Omanina aloha ny ao vao afaka mitsofoka ao, de zay zavatra azo ny aseho ihany ny aseho ao, tsy afaka mitsiritsirika zavatra tsy fahita ao anatiny zany toerana zany. Zany arembe tsy tanoanoa zany tompoko lasy tompoko vavy a, mametraka an'le Madagasikara gisitra raha oharina ny firenena sasany. Zany arena tsy tanoanoa zany tompoko lasy tompoko vavy, mametraka an'le mponina mipetraka eo ambony arena, miloloa arena, manitsaka arena, didininy arena, manodidina ny arena, ho mponina faraky ny manitra indrindra eto ambonin'ny tany, satria mahery be ny 800,000 mponina no miaina any ambany ny fetrany fahantrana. Zara raha misy 400,000 amin'ny mponina 520 tapitrisa no misitraka jiro, ny rano tsy tenentsika tsony ankoatran'ny olana iainantsika andavanandro. Aman-jato ny maromaro ny fikambanana samihafa misy eto Madagasikara manaporofo fa mahantra le firenena, mila fanampiana le firenena. Ka rovintsika vao tena ho tonga saina anandratra anty firenena ty. Tany aloloha tany de ifanoritan'ny amerikanina sy ny frantsay le Madagasikara, amin'izao fotoana izao efa tafiditra ny sinoa, efa tafiditra ny firenen-kafa, tady anjakazaka azo laka eto amin'ity firenentsika ty. Inona ny antony? Le solika, le entona ao amin'ity lakandranony Mozambika ity. Inona ny antony? Reo nosy malagasy manodidiny ireo zay fototry ny krizy eto Madagasikara. Anisan'ny sehatra atao hoe tsika indraindray ohatra ny tsonotsono avy tsikitsika koa raha indraindray menatra amin'ny tenatsika sy ny firenentsika satria mantra, fa zany tanjaka be zany tokony hitrakatsika menakavy. Fa manomboka aty atsimon'ny Kenya, mandalo Mozambiky,
Madagasikara anisany atrany Seychelles de arembe tsy hita noano. Ary isorana an'Andriamanitra satria Madagasikara navelany nitokana kely etsenany etsy. Fa maninona tsika no mitsofaina ka miataka raha ny tantarany tany aloha be tany mijery ny amin'ny lafiny geôlôjika sy ny karazany de hoe nikambana tao amin'io Afrika io Madagasikara e. Fa noho ny resaka tectonique de plaque de tafahataka taty anana ta naninona tsika ny tafahataka taty. Zany hoe io canal de Mozambique io zany de lasa Eldorado pétrolier ary tsiriritiny firenena matanjaka. Ho an'ny Madagasikara fotsiny tompoko raha resaka solika sy gazy ny resahana de manana 17 milliards de baril de pétrole tsika. Manana 167 000 milliards de pieds de mètres cubes de gaz. Ary mampitovy antsika amin'ny Angola zany arembe ananantsika zany. Manaprofony zany resaka nataony Duncan Clark zay consultant eo anivon'ny Global Pacifique mametraka hoe enjana be ny tanjaka sy ny envergure mondial ananany ity canal de Mozambique aty amintsika ty manantsika mahatanjaka tsika aty atsimo andrefa ny Madagasikara sud-ouest de misy bassin pétrolier de Morondava manana an'izany tsika ahitana gisement de pétrole lourd sable bitumeux de Bemelanga misy hatrany amina 2 milliards na réserve efa total moa ny orinasa total no mitsirika an'izany. Manana ny gisement ny Tsimororo misy 1 milliard de réserve ny Madagascar oil any amerikana no mitsirika an'izany. Ary raha tena tonga amin'ny vokatra izany fitrandrahana zany a dia tafiditra i Madagasikara misy antsika ty ao anatin'ny firenena anakifolo aty Afrika manana tanjaka ara-tsolika. Resaka manambolo sy Morondava sy manandaza fotsiny a zany resahany zany. Ary le olana farak'izay sarotra indrindra de ny momba ny reto nosy manodidiny reto zay giazany frantsay satria tena tanjaka ara-tsolika tsy eo amin'ny lafi ny entona goavambe un potentiel pétrolier gazier extrêmement gigantesque. Tena goavambe. Alain Juppé oa de niteny lalana anankiray resaka Rwanda de Nova fotsiny a ka tena eo ampelatanan'ny Frantsa de ahafahany miditra ho mpikambana eo anivon'ny OPEP. Ka zany amerimberenako n'izany resaka izany tompoko lasy tompoko vavy a de tena manaitra mihitsy ny conscience patriotika ave ny tenenako azy sa nationaliste ho an'ny mpitondra eto amin'ity Madagasikara ty ninina toerana misy azy hoe ahoana ihany varampitso de hiala ao amin'ny vondrony eropeanina ny anglisy tsy adaly reo
nandritra ny telo taona mahery nanaovana ny fandresen-dahatra hoe miala ao amin'ny Royaume-Uni, miala ao amin'ny Union Européenne, en vondrony Européanna, Royaume-Uni. Be dia be ny antony. Vola tsy tokotsy foroana no alohan'ny ry zareo Britanika en vondrona Européanna. Io moa ndraindray miovaova le taremarika hoe 800 milliards livres sterling isataona. Sasa miteny antsy 800 milliards fa 500 milliards isataona. Zany hoe raha zarazaraina isan-kerinandro any dia mandrotsaka 250 millions de livres sterling isan-kerinandro en vondrona Européanna le firenena. Dia mitratratratra le mponina hoe fa maninona zany volo zany raha mba hijerena manokana momban'ny fahasalamany mponina, momban'ny tetika asara-tsosialy mponina eto a Royaume-Uni. Manomboka rampitso dia anomboka nankery ny Brexit. Io moa zany dia le fialany zareo anglisy en vondrona Européanna. Tadidio tsara fifananao analiziny zany tsika le théorie des avalanches, flocon de neige. Misy bolabolana ranomandry miangokangona dia anao avalanche zany no farany. Fefa manomboka amin'ny samontamonta be mihitsy ny toedra raha iraisam-pirenena raha geopolitika mila raha tsika akaiky zany. Reto governemanta vaovao reto tokony mijery ny any ivelany dia mijery ny zavatra fepetra raisina eto amin'ity Madagasikara ty. Fa anova zavatra io na tiana na tsy tiana mety tsy hono eo. Satria le fifanarahana natao zany dia natao mihitsy ny mba hoe tsy aherisetra tsy aherisetra loatra le fialan'ny anglisy ao amin'io vondrony Européanna io. 820 teo 720 sisa oka mba tsy hiditra am'le hard Brexit, zany hoe ho mafy loatra fa isy akony io na tiana na tsy tiana. Ary matoa manao an'io ny anglisy dia efa matoky manana vonina izy e. Aza tonoana fa Donald Trump dia manampirisika ary manohana ny anglisy hiala amin'ny vondrona Européanna. Ka ny ambiny eo zany dia hianjahanja. Manomboka amin'ny 1 Febroary zany dia andeha le atao hoe période transitoire. Ny député anglisy tao amin'ny vondrona Européanna misa 370 dia efa hiataka tsy handray anjara amin'ny rafitra rehetrarehetra ao amin'ny vondrona Européanna intsony ny anglisy. Lalàna sy ny fepetra sy ny karazany mety mbola hifampitsonjotsonjovany ny rehetrehetra eo. Le teteza mita zany dia manomboka amin'ny 1 Febroary hatramin'ny 30 Desambra 2020. Aza tonoana fa misy teratany Européanna be dia be hatrany amin'ny 3 faingo efatra tapitrisa ny Européanna miriary ao Angleterre. Ny 5 alina sy 3 hetsy amireo frantsay. Dia zay moa le hoe tsisy akony dia nioneo zany zavatra zany fa mandeha tsy kelikely. Kanefa rehefa nanapa-kevitra amin'ny parlementa Européanna dia nakatohan'le fivoahan'ny anglisy amin'le vondrona Européanna 20% nanaiky, 5% nanohatra, 30% tsy nilaza ny heviny. Fa na zany aza dia nahita ny mpanao gazety sy ny mpanaramaso fa tamina alahelo lehibe ny ainan'ireo firenena 720 tavela ny fandaozan'ny anglisy an'izany vondrona Européanna zany. Nisy aza moa dia nametsiny an'le 720 firenena ambiny hoe ity Brexit ty dia tsy fahombiazantsika menakavy. Prime ministre belge teo aloha no nyteneny zany. Ity Brexit ty dia andeme tsika menakavy ary tokony akalesony tsika. Ya Nigel Farage moa zay anglisy dia nanitrikitrika mihitsy fa zahay nge ti any Europe fa le vondrona Européanna ny alanay nous aimons l'Europe
mais nous haïssons l'Union européenne. Marne, fa on a tellement été amis, bon la mise carrément nous accord ou commerciaux bon l'ifano avant de vous tungamna marmarta veusa vomia ande wanemni fisaran Mike bon la waran zan ari aza tonona fa talohan'ny ty latsabato ataon'ny vondron'ny eropeana ity dia fa nandraoanga Boris Johnson izay prime ministre anglisy amin'izao fotoana izao hoe akarina iambony be ny aba amin'ny fiarakodia alemanna miditra tia Angleterre, akarina iambony be ny aba alaina amin'ny fromage frantsay miditra aty Angleterre. Ary dia efa miomana ireo atao hoe brexitie, izany hoe ireo manohana ny brexit ao anglisy andray an'io fialan'ny anglisy io amin'ny fomba makotrokotroka kokoa. Ary efa miomana inga Boris Johnson tadidio tsara ty vao mbola noteneniko ty, le premier ministre britannique prépare la révolution de l'après brexit. Tena izy revolisiona goavana eto. Ny eo anivon'ny FMI ara dia efa mahita fa ho ambony kokoa ny croissance hitranga ao Royaume-Uni raha hoarina any amin'ny zone euro. Ho latsaka lavitra ny croissance any Frantsa. Ary raha misy grand perdant amin'ity resaka brexit ity dia ny frantsay. Tsy hoe tsy fitiavana ny Frantsa, fa ny anglisy tompoko dia manana vonona satria azo antoka fa ifampitantana Royaume-Uni sy Etats-Unis. Ary betsaka raha manombatombana fa anamafy ny vintana avoafidy fandroa any Donald Trump ity brexit ity. Ny tena ho verimby ao anatin'io dia ny frantsay. Izay no mahatonga ny Frantsa mamahatra aty amin'ny zanataniny teo aloha ny dernier rempart ho an'ny Frantsa dia les ex-colonies. Satria le frantsay amin'ny ankabeany tsy nahay namadika ny tantara ho fihavanana, fa nen'ny frantsay zany dia ny anjanaka ihany ary nitazona ny lovana napetraky ry Galeniste ry De Gaulle. Aza donona fa nanjanaka koa nge ny anglisy e, nanjanaka koa nge ny italianina e, fa ny ex zany hoe ny zanatany anglisy teo aloha tsy mba nanana enina viseral tamin'ny anglisy, ny zanatany italianina teo aloha tsy nanana enina viseral tamin'ny Italia. Fa nahoana ny zanatany Frantsa teo aloha manana enina viseral amin'ny Frantsa? Nahoana ny zanatany Frantsa teo aloha tsy mety sitrana ny enina ara-tantara? Satria ny testamenta napetraky Galeniste De Gaulle dia izay mbola iainana anararotana. La preuve, Frantsa nge zao sisy ny firenena matanjaka mbola manana pays d'outre-mer giazany anisan'io Iles Eparses io. Anisany. Ary ho ataony Donald Trump ho anton-draharaha, ho ataony Boris Johnson anton-draharaha ny ampamirapiratra ny anglisy avasoka anio vondron'ny eropeana io. Ny anankiroa mifampitantana ao amin'ny Union Européenne mitazona n'io tanjaka io sisa dia Frantsa sy Alemana. Nefa aza donona fa rehefa mba nandinika any raharahan'ny Libia manokana ny teo anivon'ny vondrona eropeana ny atakataka ny Alemana, ary nanaitra ndry zareo frantsay ny teniny Alemana ny teny hoe l'Allemagne fédérale.
Ity Alemana ty ne tsy manana olana amin'ny lafiny zanatany. Ary aza tonoana fa io Alemana federaly io tsy Alemana federaly, raha tsy Etats-Unis. Eo no mahatonga antsika amin'ny teny hoe raha misy ny grand perdant ao anatin'izao fisamboaravoarandra raha iraisam-pirenena zao, tsahirana amin'ny frantsay. Jereo fotsiny le raharaha ny Iran teo nge, mety hoe fananiny Trump eneny nanao an'ireny famonoana ny General Soleimani ireny, mba hijereny hoe waiza. Fa raha nisy nary zareo samy tao anatiny tao amin'ny samy eropeana azy, ary ny amerikana de nalahelo hoe ny andriandry modiny tsara velatsi fotsiny ny eropeana tsy tena marke an'le position hoe hiaraka amin'izy raha raikitra migidragidra eo amin'ny Iran sy Etats-Unis. De eo no mahatonga an'le Frantsa amahatra aty amin'ny zanatany teo aloha, ka raha mbola misy atrazony giazana any de giazany. Jereo fa aty amin'ny zanatany frantsay ihany ane mba misy an'itony hoe seni, senite, senapy, sena. Hatramin'ny i Frantsa de mbola manao ingérence. Aloha aloha zany tonga de fantanina mitsabatsabaka ny raharaha tokantranona firenena. Fa jereo ny ex colonie anglisy e, tsisy an'izany senisy iny zany rany a. Fa atramin'izao fetsarambelatsi namezana fahaleovantena ny firenena zanatany fa mbola izy mitsofoka mangarona ny volaniny zanatany teo aloha, ary tsy avelany mitraka. Ka ho an'ny Madagasikara, il faut changer le lit de place et peindre le mur. Fotoana zao fa ny olantsika eto Madagasikara moa de ny mpanao politiky adala no metananondry na soloana hofany aza tsy ti. Ina moa zany resaka zany? Raha omena tananondry zao ny adala, iny foana famome azy taolana ane zany hoditra de taolana e. De mba misy malahelo zany mitsetsetra hoe andao ranga mba mampalahelo ty adaly ty, ndao mba omenan'ity hofan'le nofony miafitrafitra be ny mba omeny ty ranga fa ary ho any ny taolana iny a. Da ohatray de tsy nanaiky le adala fa nariny le hofany, de le tanany efa nazatra azy ihany no hohaniny. Ka tamin'io fionambeatampony jerena raharahany lehibe io, namaly mihitsy ny Alemana. Zahay tsy manana pase kolonialy ty Afriky, zahay mijery mahitsy amin'ny toedra raha taitra ny frantsay. Efa ahoany zany? Niatakataky ny olona. Jereo io raharaha ao Sahel io, efa nisy fotoana nanao fanambarany Trump hoe hoalana eo ny amerikana fa ny frantsay misisiky, ary mbola nampitombony ny miaramila apetraka ao. Ka za de miteny potika tanteraka ane zao le Libye nisoro ny Kadhafi nazera zao hoe raha tsika mainty mivaky izy samy izy miady ary mitsofoka matanjaka iraisam-pirenena. Ka tomboky lazo tomboky vavy, fotoana zao ahoana ny anaovana nyity Madagasikara antsika ty ao anatiny zany sehatra iraisam-pirenena misavorovoro be zany? Mila fahaizana zany tompoko. Ka ireto ekipa vaovao reto a dia tokony marina fa hoe mavesatra ny zava-misy eto Madagasikara, tokony mba manamanana maso lavitra sy maso manodidina ihany, hijeriny hoe aiza marina ny tena hitondrantsika ny zotra sy ny lalana, aiza ny repère, aiza ny tableau de bord. Ka manatenytsika fa ho vova ao anatiny zany resadresaka tao zany zay lalakombany ty tany be Madagasikara ty.
Atio ndray aloha zany sika dia omena ny laran'ny telefona sokatra ny fanehon-kevitra tomboky lahy sy tomboky vavy. Fandarana ny marina arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny Antsivo, iarahanao amin'ny Ismail Razafinarivo. Ireto avy no laharan'ny telefona fahanao miditra mivantana amin'izany: 034 12 697 98, 032 32 052 20, ary ny 033 65 00 976. Ampetra no nary ny antso voalohan'ny mirava tompoko. Allô. Manaona tompoko? Efa tafiditra ianao tonga dia afaka miresaka. Ieny tompoko? Ia, iaraba amin'ny Ismaila. Manaona tompoko? Iaraba ny teknisianina sy ny mpiaino rehetra rehetra. Ia, iny zany noho ny governemanta betsaka aloha no tsy nanampo ny zavatra mety hoe hitranga. Samy manana ny naminavina anazy teo daholo ny ndretra rehetra, nefa ho an'ny mpanara-bavao zany de ohatra ny matsikatra ihany hoe izavatra ihany tany ny ambatika tany, satria efatratsika hoe misy hery na vondrona ihany a nanaona ny filoham-pirenena ny akarany teo amin'ny toerana, indrindra fa tamin'ny fifidianana farany teo. Eny fa nataotsika hoe hatrany amin'ny tetezamita ihany koa ry fa tamin'ny fifidianana ity nijerentsika. Amin'ny ankapobeny zany a misy hery anakitelo amin'ny ankapobeny na tonga an'ilay fitodana amin'izao fotoana izao. Mety manana fanapa-kevitra na zotra politika ty ny zorana misy ny président repoblika, fa mety tsy afaka noho izay famatoran'izay foan'izay tena maharaka de mahatsikaritra kely ihany fa ny manomboka ny tsotsoromamba zany mety isarahana zany amina zotra mety ho zorana amina fandraisana fanapa-kevitra eo amin'nyraharaham-pirenena. Ny aina misaratra ohatra an'izay koa zany ny lalana de miandry fetoy amintsika zany, kanefa tsy de maniry zavatra ratsy eto amin'ny firenena satria lasa compte à zéro foana tsika de mandroso miempotra, fa tsy mba mandroso makany aloana de misy zavatra kely ary hitatsika sorotra fa mety hoe mahavelom-panantenana. Ny ao any tena mahafaly ana hoe misy miaino ihany le fandaharana ohatra an'izao de misy miezaka tiano zavatra, fa mety le sistema mihitsy ngamba mety manakana ary na tsy matafavoaka ny olona mety ezaka mandidina ny président repoblika, satria kely hery kokoa le tiano zavatra nohony le tsy de zatsy hoe tsy tiano zavatra fa ohatrany hoe tsy de malasa loatra noho le sistema zany jorotsika ka raha tsy mifototra amin'ny fotopisainana gasy mahamalagasy atsika satia mifototra mihitsy aloha de tsy ho tafavoaka mihitsy alohatsika nanao inona nanao inona raha tsy miainga avatỳ ambany manao zavatra, fa raha avy any ambony manao zavatra mipotina aty tsy maintsy hitaraboka foana zaza rehetrarehetra. Hita ihany ny sorotra hoe tianao zavatra ny président repoblika, fa noho izay sistema izay sy ny zavatra mampifamatotra amin'ny zavatra maro de hita izy. Efa analizy nataonao teto foana nesy nandraisantsika anjara hoe anisan'ny firenena hita faisany zany frantsay zany orinao, nataotsika hoe naresaka religion ary roa ataotsika hoe jerena amin'izay ny tokosianviny eo ny zanaka mpanandevanaona ohatra zany fa mety ho sahirana ihany ny kontinanta eropeanina koa ny anisan'ny hitatsika hoe ho sahirana orinao zany. Zavatra matika kely koa moa zany ty hoe mitanjaka to ny variana loatra ny sonio zany a nieritreritra hoe fitaovana be no fa kay tsy miaramila na ohatraohatra an'izay na olona ihany a no mety ho fahavalo, fa ty zany a fahavalo tsy apozina indray ty de matikaiky mihitsy le izy amin'ny olombelona zany hoe
izahatra tsy apozina foana mitrangaka zay iny tsy tokony ampirerehan'ireo firenena lehibe ireo satria ny zavatra mitranga ohatra hoe dia marina mihitsy ny fanamarianao fa izy a firenena mandroso fa ny fiatraika amin'izao zavatra mitseko na valana reky isan-karazana zao a mijanona sy mitoetra maharitra te amin'ny tany andalam-pandrosoana zay ny tena fotaka indrindra fanamarinana ataonao teo tena hoe maninona tokoa moa ny fanapaha-kevitra zany fa leverinao moramora hoe mbola amin'ny febroary zany hoe mbola andinganana andro vitsivitsy a vo tena hoe hikatona tanteraka zany ny sisytanytsika zay tena manaita kely any de mbonakevitra le fanamarinana ataonao tamin'la ministra sasany a mbola tafajanona sy ny masotsivana koa ny fidianana nyreto olona reto zany hoe manafatra olona va ny ivelany ndray zany tsika mpianatra atsika sy hitondratsika eto marina fa gasy ireo fa hitatsika eo ny salataona ananan'la olona mitondra zany marina fa diplôma tramy manana ny olona rehetrarehetra fa raha ny rivotra ao amin'ny ataontsika hoe ny ss sy ny tsy maripahaizana sy ny fahaizana ananan'ireo olona ireo ihany koa sy mitona ananany a zany hoe tanora heringiry ny fanandrina amina goaitanitra miaratsiny da hoe mampiasa n'izay fiteny zay raha mifanaraka moa ka mahay tsara hoe ireo mety andivina n'la ministra na ato amin'la ministry ny fampianarana nare ambony rahabasoa rahabatsara fa raha mifanipako ireo vao mahay le tsy zava-doa zany mety hitranga mihoatra amin'la olona efa mitonga to sanatria ny hoe zany teneniko zay de farany le ministera mponina sy ny ministera nyfambolena sy fotoina zaho a nandena amboly azo mihitsy fa azo atao tsara mamokatra amin'ny zavatra isan-karazany amin'la tany raha ohatra hoe ny faritra nambolena hazo iny fotsiny jereny fa maninona marina ary tsika tsy mamboly a amin'ny tanytsika na de ataontsika hoe tsy ampandrarary fa ny fitondram-panjakana mihitsy amina ministera be a no mandray andraikitra miopy a sady mambolo fa maninona no mambolo ho an'ny olona avy eto amin'ny tanytsika makany be loatra le resaka makasika an'ireo hoe ramangoky sy ohatra an'izay fa tsy terisaina na kelisaina akory ny gasy fa tsika koa tsy hifanebaketo fa mampirisika ny filoandra joelona fa mbola tsy tara ihany zao fa raha ohatra mandingana fotoana kely eo anao a de tena sahirana ary ianao ngamba ny anisan'ny président repoblika ho sahirana indrindra orinao nefa tsy hoe tsy tianao akory izay miteny a fa tokony hanomboka aminao ty ady atrehana iakara an'y madagasikara ty amin'ny lafinjavatra rehetrarehetra makahery misy atsomahelona sy mipiandretareta sotra betsaka anao mitondra ny fanehonkevitra ampetranao antsika indray raha misy antso efa vonina manaraka araba tompoko. Allô, manaona tompoko? Tompoko tsondrany manevitany namana ihany karabaty azava de mazava ny fanazavanao ary ny tena nafinatana kady resaka amin'ny resaka géopolitika sy politika ny frantsay ataony amin'izana tany dolo zay koa natonga ny tenina anao an'izao hoe raha haitsika malagasy no mampiady an'ireo samy firenen-dehibe ireo de ilamina atsika tsy adala ny anglisy fa brexit ireo ny miala tao efa tsinjony fa ny zavatra hafahafa ao dikan'izany ny brexit zany tsy maintsy andeha hitady amin'ireo toerana indrindra tsika misy petrôla sy nyrehetrarehetra le voalazanao tobolo ny karazany arena de tsy maintsy izy hiara hiasa amin'io dreva miara-miasa amin'io izy de anjarantsika ny miady varotra hoe otinina marina ny atsika zay tamin'ny mpanao politika zay faly fotsiny hoe andeha hipetraka ambony sezy fa iny antso teny anao teo iny hoe hoaiza atsika malagasy resaka hoe fitiavatanydrazana patriotisme sa nationaliste reo veo jalam-panolotra reo a tsy nationaliste reo tsy patriotisme reo fa reo zany tetengina seza fotsiny hoe zay koa izy eto de ataondreo zany a za averin'ny posindreo satria zany hoe nanoipy de fanorana tondreo hoe inona le tsara napetrany teo tsy misy zay le valy mitona tsika anankiray amin'ny zao tsy mitondra zao fotoana zao de andrenateo
loanjatsely dia teneny ndre ty frantsay sy namany ty fonareo hoe aongano satria de zany mitaky ny olosy io zany a na hoe ianao andeha te hiala tao anatin'ny fantana zany loza ny fijeriny frantsay any zany nefa de zay ny mahafalifaly an'le mpanoity roviny tokoa ry vao tonga saina zany hoe etany na sikareta na mpanoity na sympanoity ho tonga saina tsika fanitsika nefa fanilaza tamin'izay ny fahavalotsika de io frantsay io sy resaka baky mondialta sy ny reto mpifosavola de ny ano uni europeana sy ny namandreo satria reo resaka fanomezana voloa de fitazomana hoe tazoma eto mba tsy andeha hiditany hoe sasany satria ohatany hoe mifidirany sinoa na ny rosiana na indrindraindrindra mihitsy fa resaka hoe briks enina tsy zaka ny lohanreo tandrefanareo azay ny ampiasandreo anreto misy hoe ho mpanohitra reto fa tsy mpanohitra zany reo a nareo samy mpanohitra koa za tsy mifakazo samy eto ny samy samba mipetrapetraka amsy mandehandehany amin'ny fikambanany iny samby mifankaheny feo e za koa manao politika manao fikambanana reko tsara nareo jala reto zany ao tsy olona vonitra mpiakatany hoe madagasikara fa resaka hoe ahoanany azahoana seza de idirany volo anaty posy tazavatra zay ny tokony alany inona tokoa ary ny tokony ataotsika tsongony tenanao tsongony tenako tsongony tsenatsika rehetrarehetra fa le zavatra zavatra tsotra be efa nanao mpimaso atsika hoa vony teneny ny ambassadrisy ny frantsay tao amin'ny hôtel de ville le hoe andreo ny ile ze parse amy fitendreo fa nimoa nosy tsika malagasy de ny teny rosiana de raha rahambahindreo vaivavy mihitsy ny teny tany rosia tany hoe de nareo firy mille kilometre veko manao misy eo ho tompony nosy izay akaikyny madagasikara eo pimaso zany ary io nefa ny tena atahora ny frantsay ny basy ny rosiana io inona tsy pendentsika nyo akaiky miara-miasa amin'io akaiky reo satria tsika tsy aneko soavaly lavaka fa leo fampiady varotra hoe anapy any anareo a mizata hainay fa mizata tsiritinareo eto ohatra zao tany kromaka anao reo mitsisika hoe i kromany a tsy ma kroma fotsiny misy volamena misy karazany zavatra fa koa anatiny io toy ny ambaty vy io de mijery reo nga mitanao miteneny io tsy miteneny io reo ambaty vy sy ile direkaria fort de fer tsy miteneny mihitsy mipanohitra fa aleo ny tomin'le olona any andre mato folo amzao fotoana zao any efa nyteny io tam tapaka ny fifandraisana ampetranotsika indray ny antso manaraka mirabatompoka de misotra Ismael efa mahavariana kely le mpanohitra azao mafa mahintsy antsika za miza iresaka eto de anao aloha iresaka atiny anatiny satria zao voalohany indrindra resaka le politika avo lenta be resanao teo zava-dehibe loatra kanefa somary miatao anatiny telatelaiko aminao a betsaka ny tsomaraka azy fa iresa itsika zao a ilzepasa aloha tenenina mahitsika izy hoe le miava fitondram-panjakana misy no afahana mandinika no ava zay satria raha titatoko marina hoe manana finiavana angeza vivy mpitondra angataka an'le izy hoany am'le firenena ray nefa ny akamaroano mpitondra ry manana taratasy ambara fa hoe ataotsika hoe manana ataotsika hoe avy de hoe citoyen zay teraika vatsaiko miteny azy avelo hoe manana taratasy vaza taratasy eo zany nofanontaniana petsaka de avela atsika hoe mety omparina ve ny afahana fitampanjakana misy angataka an'izay amy la frantsa enona de hoa tamin'ny elabeary ny nytenen'ny amiraly ratsiraka hoe efa nisy avoaka ny noen io fa amy madagasikara fa iraha mahita araka ny tantarainao teo nofisianganona izy raha ohatra ka tsy mandray fanapa-kevitra ny fitondram-panjakana misy vahoaka koa tokony tompona andraikitra am'izany a
fa hitana kely any a de resaka am'le hoe eto toerana ihany a le hoe niova ny gouvernement andrasa aloha fa misy zatra tsy mazava kely mitompoko de hoe mavesatra ve noho ny janona sa mavesatra ny lasa satria ny filoam-pirenena ny teny hoe sarotra taritana fa mavesatra be le ny janona ve mavesatra sa le lasa satria zavatra mampiritseta be ny zavatra mitatsika tononona teo mihitsika izy hoe raha ataontsika hoe population fotsiny zany zao eo anatyantoda raha misy natany ambatra zaka natany melaka natany boeny natany sofia na katastrofe ahoana filazaza hoana fakatastrofa fanantanytsika hoe aiza moa zany ny anjaiky ny ministera ny population fotsiny tamin'ireny fitaovaina de gaka nefa anao fa hoe tafa tombona ihany de fanontaniana mpetsaka zany hoe le mavesatra reo any janona sa le mavesatra ny nandeha satria tsy misy mavesapetsaka betabe ihany tavajanona fa io moa anjaranytsirairay mandinika azy hoe inona ny tiana tongavana ary inona ny efaran'la zavatra tiana hoentina satria zao vahoaka nge namana ismaela efa miezaka ny tsiditsa lalina am'la resaka ntsony satria fanina tikofina fiaina ny atsy fantany hoe aiza ntsony izy hoe inona la taona ny hoanina androany le resaka hoaniny io mihitsy manko ny tena problema satria raha iteny anao hoe le mavesatra nresantika de zao hoe misy anakitely zao kôra ao anatin'ny fandripahalemana de gady ianao hoe misy maivana de misy mavesatra fa ny insécurité nefa io ihany tsy niova fa misy maivana de misy mavesatra misy zany morantoroetina misy mafy roetina be de gaky ianao nefa hoe résultat nefa de négatif ihany iny mihina resahana amina fanjarantsika mandinika an'izay de miverina ihany efa ny anapy dimiko any ambany le resaka ohatra izy ianao hoe assainissement tsisy maharatsy azy mihitsy a fa tsika koa sana tsitsy verina hoe andeha mbola vao hianatra zavatra be dabe fa ianarana fa mampanahely fotsiny de zao hoe atao le izy de rohatrany hoe mesure d'accompagnement e aisy aa atao velo zany fefa natao satria tsy azo atao manao zavatra miverina zany hoe atao ny assainissement de ny arabe ho an'ny tômôbilina ny trottoira ny mpandeha tongotra ny tsena ho amin'ny mpivarotra de eo zany entana monsieur le maire hoe aizany lalantsika zany monsieur le maire sa izao efa tsara n'le assainissement ary tena tsara fa mesure d'accompagnement de nareo mijery azy hoe aizany fomba hitana azy na isaky ny arrondissement na isaky ny fokontany asa tsy maintsy mandehake zany e fa ny tena ilaina aloha zany de zao atseta aloha zany ny vahoaka eto Antananarivo renivohitra tsy mbola mijery hoe inona ny atao monsieur le maire fa hoe nanomboka tamin'ny fanalana mpivarotra izy de ompivarotra zany resantsika na mandrapatova ny 23 marsa de zay foana no jereny de misaotra anao na mana ismaela fa za tsy de jeren'le géopolitika izabe fa le izabe fa le atao anatiny arake tena tantara saingana misaotra tena andriamanitra tompo sotra zafady sotra betsaka anao a tondra ny fanionkevitra ampetra anotsika andray ny antso manaraka araba tompoko manaona tompoko natokanytsy te misy mahelna fa atenymoanaky zavamisy a mampahiratra anyzany sa tena tsitatreo za itenena fa zao fotsiny zanasa malena le izy a de resaka hoe aretina jany sinaty atiraran koa fa raha ohatra ka nyfivirena fa za tena andesety ale andasana io zany zany ny tena mivona sy fasany resaka aretina io avatra ny tena misy malarerehetra koa de tena vavana atretana ny fiaina ny vahoaka malagasy fiaina tsitsitra mihitsy fa ohatra hoe fiainy loatra de fo amle zavatra fitondrana zany
Misaotra anao nitondra ny fanehon-kevitra ampetranao nandray ny antso manaraka raha efa misy ahoana mbola tsisy rehefa misy vonina dia apetranona faingona kely aloha. Andao ary araba tompoko. Manaona tompoko? Io azafady hoe somary mikasosoka kely ianao, ataovy mazava tsara hoe le fanontaniana azafady indrindra. Mikasosoka be ve? Somary mikasoka le izy. Avany tsy mikasoka?
So de mety hoe tsy tohofana le telefona somary manalavitra kely ianao. Tohofako ary izy de zao zao tohofako izy azao zao de manao hoana. Ay, ndao ara hoe. Ohatra zay ho avy rehefa fitondrana fandinika misy minisitra mamiratirata telefona. Ohatra hoe iha mitondra zavonikany ohatra hoe miasina andeha manjato mameno nomerika zao a. De anakolazia ny afrika mihitsy. Ohatra hoe nivoasina zafinao tota nanao kadrazy mako hoe fona mitetitrerepenetra ny fanjakana avanomana. Ity a heritaona zay avahiny misy maetizany mamira. Fa za zanao nanimetsika nanimetsika olana ara communication ge da pis ministère en communication ge ko ministère en communication ministère en information. Anatao hitsetika mihitsy zany a jery. Atony antropolozika na sosiolozika rehetrarehetra ireny amin'izaoolona ny tokombara ireny bongoroza aizanyiry fanatsy iza zany hoe tetika i tanamasoandro a ohatra aleo le reto le grandara aloha le atao mierina efa toko a ade grantanany fomba metonondrafitra kolonialy ranoko ary le ivaiva ny arivo itakaito nony manzotra manolonolo tona fa mierina efa toko a mavatana avaradrano afitifony ambodirany rehefamahinona tsy problema mitrango ambesatra lalana fa tsisina ambotaiazy navany lasory isimbahelona ambotaiazy be vao mitsofoko inakady kely isimbahelona ambotaiazy be zanynaina mety avaratra zany mitefiny misy mba tsyolandeha mantolina iraha mahita hoeety raha misy manapaizana aaa fa te anao tanàna vaovao tokony varymerina efa toko ray manontolo hoe tokony jerena somary miditra kely amin'izay za tsy mpanaovatanjara fa voalohany mitondra ho karazanyolonetsara tamimbaro tsofana ty mahavahany io fa io mila jerena kapitena ary tena maharitra io koa nefany azy nyfanjakanazao amitsifana aza ho ny fonolona vao mamiditra ny tany mangony satria misy miraraka tanàna tsitsimatsy eo a tsitari efa tena ho atao fijilany tsitrelona zy izy aloha de mbola tena filadia mbola tena terimahavokolona nefany mahafatama zany la ny tena ntany raha ohatra ka hoe ahoana ny tohana rehetrarehetra azo raikarana indray zany dele randoma ale hoe tavokatra tokony ho azy am'izao demograhi lalamala be miakatra be tsala zany rehetrarehetra zany mba hoe jerina zany za moa zany tsy tonda anjakana fa na zany hitako fotsiny hoe eo raha tsy tompona raha le rehetsy elona tena ohatra ty tanànany sao de tsaiza lany tanàny hoe vorovotrovotro ny diplôma vany izy hoe mirofofa titeraky mpijerena tsy aiky fa ma hoe tena tsiko fotsiny na ohatra zany fa manahirana manahirana be fa za tsy hitondrany aleva politika aloha fa governemet vaovaoty zany a mampianaiky mihitsy hoe anana fomba fitiry a nyratrovony avany bôrdam-piananany a ahoana nampiarana azy ty tanàna ty fity tanàna ty tena efa tanàna ary efa firenenae tiavy tsitsay a rehefa mio avy any bôrdra entinao raha tany anao manaoko foana toetra andrina arazay tsorapetsaka ny andro tsara le fanontaniana fa tsy tena vaza tsara hoe anao manko teny hoe manontany te anontany ny Ismaela hoe de tsy azoko tsara le fanontaniana hoe ahoana moa zany andao ary ny antso manaraka ny ahitsoko kely a ozy anao hoe niasina andriamanjato de ny teny anao hoe ivoasina razafindrakoto tamin'ny fepitona ny tondrano ny filora valomanana tito Madagasikara ivoasina razafy mahefa zay le anarany fa tsy razafindrakoto ndaoary manaoana
tompoko amaraparana ny antso tsika mirabanao tompoko ahoana tapaka indray ary faingo indray eny ary ity no amaranantsika ny antso miarava tompoko miarabanao namany ismaely manana tompoko elaela indray zay fa misaotra anao aloha amin'ny fandarana vileo amakafakaana zao ny taritako an'le resaka ataoko mazava mihitsy satria teratera be mihitsy ianao izy fiteninao manao hoe lavenira chefonte de la dans le passé tena marina ary mitombona diroko voalohany aloha le asenisma eto amin'ny tanàna n'Antananarivo io de za de mankasitraka an'izy io mihitsy satria de zao a lasa bordela be mihitsy le tanàna ohatrany tsy reny vohatra mihitsy eto namany ismaelona fanajanona jany rehefa natomboka izy tokony ajanona ntsony de asiana disiplina mihitsy eto ny fi tena marina le teninao e tokony averina tsara le marikazo solona averina tsara le mpanao isaka ny arabe reny raha azo atao averina le jiro le fetricoloro de fitaizana olona izy ianao le education civique tena marina de marina fa reny ny tokony averina any ampianarana mihitsy any amin'ny fanabazana fototra satria izao mamenatra mihitsy rehlahy lehibe fa folopolo taona vola ampianarana mpitany amin'ny passage talonga tsy reny marikazo solona sytsipitsipiko reny fa pasy azoko lote mbola mpianatra ny pp zay tami'izany fa enay mipita hoe anaty passage zao rangako olona firy rehefa olona lehilahy lehibe vehivavy lehibe itsina amin'ny arabe mivarotra lahy na mbola ambena na vo miala le polisy na le zandary de efa averina ihany le toetsaina mihitsy zany a mila amboarina zay le ataoko any namana ismaela hoe efa mivozina aleo re le fore fondation de mivozindray namana ismaela le education citoyenne fa teny ilaina tika zany raha tena jerena tsy nandroso zany fa niempotra e raha isiko kely ny manaraka an'izay le ohatra hoe ny fiaina ao amin'ny lafi ny fampianarana de ao am'le resaka sosialy mihitsy zany le sosialym-bahoaka mbola tsy tafavoaka mihitsy na le fitondrana aza mialatsiny efa tonga de mahitsy mihitsy satria ianao zany rehefa mitondra na amina regime matoa manao politika de hitondra sirenena ka manao nama mba hatsoavy mihitsy amin'ny filoajanandra rajoel da mbola ao am'le sosialy mihitsy mbola mikikike le vahoaka re matofoloha tsy tafavoaka eto tsika na um vizinao io ary le tena ministra petraka ve arabaina moa le gouvernement te vaovao ndray fa de arabaina sady koa ny delestazy manahoana le sosialy mbahoaka le resaka rano mipompy mbola larana jiro tapatapaka todiako kely anao zay le mijenina tena mba tiako misy le fiteninao lavenira zay foa ny taleo pase tamin'ny première république zany any ny rano tsy vidiny ny jiro eraky ny elakela trano fina nyvalapariara vita ny filom-pirenena tami'izany andriamatotsirana na vita ny goudron zao tsika makaiza inona zao vao miakatra kely miakatra ny carburan de akatra ny vetipiaina ekeko hoe tsara ny fitsondrotana karahany mpiasampanjakana rary ny sitsiny satria ny tena mpandoa hetra de mipiasampanjakana tompoko nefa raha miakatra ny karama de firoporosa amfanahoana koa ny inflation gamba ataoko hoe tsy mbola taraiky mihitsy tsika ary indrindraindrindra raha nyle fanabiazana taloha tamin'ny aron'ny filoajaina de derateraka ny amiraly
De fa mahazo baka ny zanaboka fantatro tsara amin'ny sisy mail manao inscription. Tokony mena sansa ndray zany ny ankizy foanana ny fatina concours io fa tsisy lana azy io. Satria taloha manana baka ny ankizy rehefa lany session dia mijanona. Tokony galana ny avoaka hoe tsy azo ataony mitriple na hoe double ianao dia azo ekena. Fa rehefa triple dia tsy afaka manao inscription tsony. Fa ny tena mbola zava-doza dia ity. Rasana ty marary. Le recouvrement de koa ve dia tsy ahitany fitondram-panjakana ny fandimba mihitsy. Amin'le fandoavana vola satria soin mando vola raha didina tsy manam-bola marary mandeha ny radio vola mandeha ny ekografia vola sikany zanany telo itsy tena mbola tsy za aloha kely nofinofo raha ohatran'izany satria nofinofo ny zavatra raha ohatra ary zany hoe PMRG zany raha olona tena manay analizy tsara tonga MRG ny asia de mandeha tsara ny azy ny angla sosial fa ny antsika kontrera zay so de mbola tokony verina mianatra ndray zany na fitondra raha hoe inona moa ny atao hoe PMRG zany atsika so de voavariana miresaka teny sy slogan sy vocabulaire fotsiny fa le fiainam-bahoaka lasa tsy any amitsizy eto le mpivarotra na mpalahelo any sasa moa memenina am'le tsika iova am'le fivoarana marina d'accord mihitsy any le resaka o le secteur informel tena be loatra io ary io ny tena siny de pauvreté ny fivarotana rehefa be loatra de zay marika efa mahatra le firenena io zany tokony jereny fanjakana vaaolana aingana mihitsy ndreta moa ny be ny tanàna vaovaovao eto Antananarivo renivohitra efa mbola tsy avita tseny ianao andriamatoa be ny tanàna am'le promise tamin'ny élection teo de akikireo aloha sokafo daholo ny tena bokotany atsofehany fokotany reo rehetrarehetra hoe zay malalaka de any ny atao varotra satria ireo le varotra amoron-dalana ireo ngeny ny akabetsahan'ireo population flottante ireo e fa tsy olona tena mipetraka am'le fokontany na fara de ohatran'izay koa i olona rehetra le mitondra rehetrarehetra io rehefa tsy malala an'le faritra adidiny tokony esorona de soloana sanatria zany tsetiny hoe fifitiavan'olona fa na asotra ny atseza fotsiny le zavatra de anakomakomana sy lasa fitadiavana fa misy tena zavatra tsy mandeha misy asa moana voan'ny tatibilana le filoha atsika de lasa tsy any amin'ny foana fantatra le izy de rariny mihitsy izy raha teny hoe misy taritina tena tsy afaka mandeha mazevatra nefa ny fitondrana raha tena andeha de jereo tsara aloha ny atya fotiny andeha matofiloha de misy olona sy tokony hipetraka am'le faritra mihitsy a mipetraka am'le faritra mbola mandeha zany le nipotisma sy le fahitahitana isan-karazana ka raha tena te andeha io a taloha nahoana rehefa marary any amin'ny hôpitaly ny intervention chirurgicale ny tsy andoavam-bola fanafody tsy andoavam-bola ka so de tadiavana vaaolana ihany tsika miverina am'izay raha io carburant io hoe problema bisaka misika miakatra mibarila miova ny vidina solika avy ireo ndray tompoko ny solima e manao concurrence am'ireo le compagnie pétrolière vahiny ndreo satria reo manao resaka monopole da za de mame herenao mihitsy am'y suisse mahelona le faso le analyse satria le analyse ataonao tsara fa misy ny olona mbola tsy matakatra mihitsy misy manitsitadiny fotsiny le olona amin'ny fitondrana tsy mamenatra zany fa aloha itsiana ohatran'izay mihitsy fa mato ny firmandroso ny firenena rehetra de mipetraka le transparance sy le bonne gouvernance fa tsy hoe atao slogan tatatapana fotsiny nefa zavatra tsisy mandeha amin'ny lona ka raha te andeha tsika indrindra nresaka varotra fiseny io de fametrarana hetra efa tsy tafavoaka ny impot sintetika na hoe code général des impôts de tadiavevitrafy mila fitazana daolo ny olona etaoko avany amin'le secteur formel de lasa professionnel ka zay zany ny tokony jerena fa syny tsy av eo mipopoka nefa ny zavatra tsy adabitabla amin'le zava-misy eto amin'ny firenentsika ka tsy mamisinenizadiza fa nitarika ny sainy fitondrana inona anao andriamatofoloajainandro rajoelona mba jereo tsara fa ndraindray so de tratra ny tatibilany ianao ko nefa taona ny vetivety ny dimy taona de lasa ka ny olona so de iresaka aminao fa any anatorina ndray tsara ny olona eo de tamin'ny tsiny eo de ianizany tsiny am'izay fa de tsipony tady boka ny atazy mitony ampony manatsaina de atsipony tady ny atandriko ny omboka de mamerina sy makasitraka namanisy mahelona de mingavy anao ndray avy areo ndray le refondation de voizy ny education citoyenne mapetsaka ny zavatra mbola tsy mandeha tao fifereneny ity
Sotranao na mana Ismail na amin'ny fitenena dia mankasitraka indrindra tompoko, dia manao mandra-peonanao dia manaraka indray. Sotra tompoko eo. Sotra betsaka anao, mitondra ny fanekevitranao no namarana ny dinidinika tamin'n'ity androanyity. Averina ny refondation dia averina ny fanabeazana maolom-pirenena. Ye, efa mijery mihitsy tsika hoe ahoana no andrafindrafetana azy fa mety anao an'le zanam-pandaharana indray tsika atsoatso fa mbola tsy misy koa mangataka le hoe le tantara fa hoy teo ny andaminantsika azy. Tsika moa zao vao manombonomboka indray amin'ity taona vaovao tya, de aleo azo alira tsara aloha azatonoana fa tsika koa rehefa laka misy ohatra zao de manana fanentanana manokana hoentin'ny namana belanto makasika ny hoe vato oeka mifandraiky amin'le resaka fanorenana ifotiny a, dia mbola arindrantsika eo daholo ny fomba hahafahana mandefandray. Ka de misaotra antsika rehetra tamin'ny fianoana, misaotra antsika rehetra tamin'ny fidirana an-tsehatra, tamin'ny telefona, misaotra antsika rehetra eo amin'izay mety mbola andraisana anjara ho an'ny fanarenana sy fanorenana an'izao Madagasikara antsika zao mankatela ny boma ny feny laminasa ara teknika. De angatadalana ny avanareo Ismaila Zafinarivo, tompolasy tompovavy, maniry ny iso ny tsara ny mety ny mendrika ho an'izao Madagasikara tany nosy malala lalaintsika loatra izao. Naly Rakoto Firinga no ranoray omanina mozika mahafinaritra zany a, de manao mandrapiteny tompoko lasy tompoko vavy. Ny marina fandaran'ny sampana fampalalam-baovao ny radio Antsiva zareo lasy atreona ny aritarasy no avy ny marina ndraikitra sy mpanatontosa Ismaela Razafinarivo sy Anik Rahirimanana.